Manendy hita eo, dia azo asiana yaourt. Dia henonao ao ambadika ao ihany izany. Ahoana ny fikarakarana an'ity fa maika? Dia alaina le izy, kapohina ny atody sy ny siramamy. Dia arotsaka ny lafarinina antsasakilao rehefa avy eo. Dia ny levure herin'ny sotrokely eo eo 11 grama. Ah, liana ny olona. Ah, mahafinaritra zany recette-na mofo baolina ao ambadika ao zany. Afangaro tsara, ny farany dia arotsaka ilay yaourt miaraka amin'ny menaka 2 sotro. Ah, ravoravo ny rehetra. Baolina, mofo baolina moa zany fa tsy hena baolina. Dia avela adiny 1 eo eo, dia afanaina ny menaka. Azonao zany? Afaka mahadifitra azy eny tsara. Efa mafana ve ny menaka? Arotsay amizay, tsy atao mahamay be. Dia avy eo dia zay, ay, vonona amizay, milamina tsara. Tahaka izay ny heno. Rehefa avy eo tonga izy ato mandroso ny zavatra hohaniny. Pain perdu ihany. Dia gaga ny mpihinana. Fa nga tsy tiano. Tonga tsy mofo baolina. Pain perdu ihany no naroso. Ay, le tatsy mbola resaka fotsiny. Ka hoy aho hoe toute ressemblance avec des événements qui se sont déroulés est le fruit de l'humour. Mazava izay. Mazava zay. Érudition sy ny fahaizana mahatsikaiky. Raha zay ny omaly. Za mahita hoe tsy remaniement, tsy repassage akory. Fa inona ihany? Juste un petit frisson. Zay angamba. Ka lasa mampiresaka ohatry ny tanora ankehitriny hoe Rakoto vao vitsika ihany ve ny nivarotra ny pétrole tamin-dRalex. Rombo. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-drafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. J'ai fait des idées de génie. Qui fait des idées de génie. Nanao lazay. Raha mety ianareo de Miarahaba anao aloha, amiral. De raha mety Manaja anao. ianareo dia mbola mijanona eto aho. Ie, tianay ka. Resadresaka betsaka. Mba tianay Ary kapokapoka ianao. hitanareo ny fanamboarana mofo kapoakako io. Ny sasany barazy ny kapoakany na dame. Ny sasany moa de reko fa afaka baky ianao rasefo he regny. Ye, zavatra maro no. Tiako mihitsy aloha le fiteninao anankiray iny koa, le miala salohy fito aho. Fa le salohy fito ane salohy ninona moa? Salohim-bary. Salohim-bary. Sa voninahitra. Sa inona? Misy sary Iny anahy. le ie, misy sarika. Hitan'ny olona mivantana eto indray zao ianao hoe avy any anavitra Ary be aleo tany tonga hitsaitsaika raha misy sary. Sao hoy ny olona hoe ary tô mitovy. Aleo alako ny satroka dia amboarina tsara ny sorobilana. Resaka izany fa dia miarahaba anareo. Miarahaba Deba. Salama anareo Deba, salama Larissa, Mandry, isika rehetra mpijery. Tafiry anao niala tany. Vao eo. Vao eo. Vao eo. Izahay no afaka mandeha mafy. Afaka tonga amin'izay fotoana ilana azy. Raha mba resaka mafana ny androany dia mba mazoto aho. Fa avelako ianareo no hitarika ny lohahevitra. Nanahoana za tsy izy? Nanahoana ny ankizy? Za moa Tsy mankafy mivaly baolina de prise. mankafy baolina de izay no ambarako eto hoe nandresy ihany ny ekipan'ny Chelsea izay efa nialan'i Abramovich. Abramovich dia oligarque russe. Zany no focus tiako entina aminareo. Hoe ekena fa mila vola ny manangan-javatra. Ekena fa mila vola izay vao mety handeha ny zavatra eto ambonin'ny tany izany. Any amin'ny misy anay any, tonga dia tsy hisy afa-tsy monnaie unique. Inona le monnaie unique? Volombava. Ny eto monnaie unique. Ka raha resaka miarahaba anao ray aman-dreny. Io zokinao aloha io fa io fa tonga. Ie, miarahaba anao. Bedesy kely aloha ity zokinao ity fa asa raha taiza indray ity zokinao ity zao vao hita indray. Arahaba Fa eo amin'ny orona eo no itovizantsika. Faly miarahaba anao ray aman-dreny Rainibozy. Izay tany amin'ny birao miafina tany Amerika. Fantatro amin'ny akanjonao. Ary ny mpanohana ny fandaharanao dia fantatro ihany koa. Izay no lohahevitray teo ray aman-dreny Rainibozy. Mbola mivavaka izy aloha izany. Mbola mivavaka kely izy aloha izay vao miteny hono aloha. Inona moa ilay lohahevitra teo ry CNN no manohitra Inona moa izy teo fa tsy tadidiko indray. Any le ozy izy ianao hoe monnaie unique ihany any aminay. Hoe Monica ozy izy ianao teo. Monica ihany. Zay indrindra. Ary dia izaho miteny hoe tsy ny baoritra no zava-dehibe. Ny baoritra rahateo rehefa tratry ny orana iny. Mora masaka. Fa ny zavatra ao anatiny. Eo Andriamatoa mpampianatra, Rainibozy Daniel Andriamizaho. Eny tompoko. Mahafinaritra ahy. Amiraly Fantatry ny amiraly ny diplaomantsika ry lahy fa ao ty amiraly. Efa master ange izy amiraly. Tandremo. Dikan'izany Mbola efa maîtrise aka. afaka mizara ny Misy fampianarana. sary mihetsika. Zay mihitsy le izy ka. Azo termine. Efa ela izy iny fa mampiomehy foana mijery azy. Eh, satria betsaka ny mieritreritra master eo dia katolika, pasteur misy terre. Presbytère. Terre, terra nostra sa terra Ny fanerena. Père le any mon père. Ay mon père. Ary terre ary. Manao terre à terre. Patrick Bruel indray moa dia miteny hoe ma père. Ma père. Mazava izay ary rehefa tsy hita Mazava ilay izy dia hoy Amiraly. izy hoe qui a le droit. Kanjo tsy fantany fa rehefa maraina dia milentika ny ray. Ay indray bory saraka ilay hira. Faire ça. Mbola mira Ity amiraly. no mpianatra ity. Qui a le droit c'est lui. Mpianatra momba ny Ila lalam-panorenana. Lisa koa manana ka. Mpianatra daholo dia manana daholo. Fa Mandreraka rehefa ty amin'ny 5 ariva dia master mix moa ilay amin'ny 5 ariva eto iny. Iny koa misy Master master koa. Master Zalahy firy izao? DJ eto manana master daholo teo dia master mix. Mandreraka ty maraina. Hafahafa be ah. Ka ianao kosa amiraly vao nanao footing vao maraina dia tsy maintsy vizana Azafady. tokony andeha hipetraka. Nga tsy tonga dia pop moa ny nataon'i amiraly fa tsy manao Tsia. footing izany. Taloha iny. Pop zavatra. Fiatomily poty- Taloha iny footing. tamin'izaho mbola tety fa za teo dia Batman sy Spiderman no afaka mifanjinja amiko. Ary tsy misy an'ilay cap, ilay mikopakopaka iny ny ahy. Cap de Luna. Tsia. Ay tsy zay kay. Kapiteny. Capitaine de frégate. Ya Cap de Luna Zay ny tao tany an-tsaiko. am-boalohany satria ananako daholo ireo. Miarahaba. Ary iza avy aloha ny namanao mihaona aminao any ve tsy Miarahaba antsika rehetra miresadresaka ve aloha nareo any? Manahirana satria omaly aho izao dia nihaona tamin'i Eric Rakotonirina. Dia valianao ilay hirany? Dia hoy aho hoe mbola Valio afaka an-kira. mihira ve ianao? Dia hoy izy hoe afaka atolotro anao iny izy. Eny e, resaka izany moa resaka humour izany. Izay no tiana ambara anatin'ilay satria amiko dia feheziko amin'izao dia andeha aho hoe comique. Miala tsiny, miala fondro, miala salohy fito ary avadibadiko ny tetiko ny lelako ary vahotra ny saiko. Eo am-pijerena. Misy ay aleo goto rehefa avy eo resahanao fa aleo aloha ianao aloha miteny. Menaka roa sotro lehibe anamboarana mofo baolina ity. Gaga. Efa fitsitsiana io. Tena gaga mihitsy ianao ianao le izy. Hainareo moa amin'izao fa efa ho amidy amin'ny didiny. Ho amidy amin'ny didiny ny akondro. Manao didiny iray. Mofo fisaka mihitsy ve ry Larissa? Ko le mofo baolina mila difotra ko. Ay mbola mila difotra moa zany. Amiraly. Raha tsy hoe le sabagany kely de. Kapsily ange no hamatrarana an'le menaka nendasana. Madiko indray zany resanao. Madiko iny. Hitanao ve Mbola tiako resahana aminareo ihany koa fa aleo isika manampo-drano ny sosoa mangotraka. Henoko koa omaly ny resaka momba ny kinapisa. Ny kinapisa dia Le anarana ange fa ny dia kinapisa mampime dia amiraly. fanangonam-boankazo any anaty ala tsy nanana any. Dia rehefa tonga ny mpiavy, Misy ao reraka, Vatomandry. Misy ve ao dia atolotra azy io, dia ny ambiny omena ny tompom-boly. Ianareo efa nahita ny Betsimisaraka misangotra letchis, misangotra jirofo. Mbola tsy hitanay zany ny Mioty amiraly. anie ny dikany hoe misangotra. Za koa mbola tsy nijery. Mioty. Misangotra. Misangotra. Fa tsy hoe misambotra. Omaly mantsy dia nisy ny hoe mpanendry. Zaho zao mpanendry mofo. Mpanendry mofo voatavo ianao? Manendry mofo baolina zaho. Dia mikodidio. Azafady amiraly fa me Zaho anie mampime. Mampime mihitsy Izy le no tsy resaka mahalala an'izany. amiraly. Tamin'ny fotoananay, Manendy ny lalitra ao conseil anaty des kapsily. ministres dia fimehezana fotsiny. Satria aho tsy maintsy mitantara blague amin'ny voalohany. Efa hitanao ve zany amiraly hoe manendy lalitra ao anaty kapsily? Mbola tsy hitanay indray zany. Manendy lalitra anaty kapsily. Nahoana ity zany ry Dina? Noho ny halafon'ny fiainana. Dia inona ny afo amin'izany? Ny solomaso lopy no atarafin'ny masoandro. Afo na afo kasika ireny no atao mifandimbindimby. Mahafinaritra ahy ity rainibozy ity. Anareo koa ny amiraly tamin'izany rehefa manao conseil des ministres, hoe mandeha pique-nique hono nareo manao conseil des ministres? Sady manao pique-nique manao. Ny anay mety na any anaty tomobile aza. Ah. Satria vitsivitsy anie izahay no nitarika tamin'izany. Izaho sy Pascal zao miaraka izahay mandeha manao golf. Golf type 4 no ataonay dia sady miresaka. Andeha ho aiza isika rehefa rahampitso dia mandeha mijery ny zavatra. Nareo amin'ny rahalahy kosa aloha tena mampiaiky anay ny Mahafinaritra ry. Mba elanelanana rangahy Mba ty amiraly angatahako ty izy mba ray vozy. hiteny raha afaka Pascal miteny. Rakotomavo anie izany lazainy izany. Eny. Fantatrareo Afaka fa miteny ankehitriny. Pascal aloha Henoko ihany le ataontsika izy. anarana fa tsy fantatra. Pascal, miteny kely. Tsy tadidiko ilay izy ity. Lasa taty Antananarivo. Raimposa dia mahatadidy. Manana karaza Any feo Pascal Rakotomavo ohatran'ny somary kelikely. Manao kasine moa sa inona le ohatran'ny anaovanaovany eto. Zay izy fa nahita. Nahita fa izy efa lehibe zany ny hitako e. Fa tsy tadidiko le zavatra noteneniny. Afaka maka hira kely Deba vetivety mipetraka. Miarahaba antsika rehetra tompo. Efa te Salama hiteny Goty mafy a. mihitsy Goty amiraly. Salama Raimbozy a. Ny amiraly. Arabe. Ah, ah dia izy izy teo. Tsy hitako mihitsy ary ohatran'ny atao an-damosika ka ohatra misy mangidy. Mino aho fa tena maharaka tsara e. Alaivo ny kasiketin'ny zokinao Rainibozy dia arema tsara izy amin'io. Aleo hindamin'ny dadabe ity avy eo. Ee, ny resaka tiako hoentina raha izaho manokana indray ankoatra ny resakantsika teo dia afaka aza mitsatsaingoka ianareo fa midobofa mihitsy ao anatiny. Ohatra, Ka rehefa resaka voateninao resahako zany teo, zao ah. ohatra, satria hoa zao le izy ny ahy ny amporisihako ny rehetra moa miresaka tsinona satria zao nge ny olana kely ao anatin'ny firesahana ny zavatra e. Azoazontsika an-tsaina ve ny hoe ahoana no iresahan-javatra anankiray hahatonga an'ilay zavatra ho tafiditra tsara ao anatin'ny fiainantsika fa tsy hoe avela fotsiny ohatra ny ohatr'izany. Za zao mana-namana. Izy moa zany tsy dia niresaka tamiko loatra intsony taty aoriana satria tsy haiko izy raha nandeha niverina any an-dafy any. Hainareo ve i Ramatoa Ilenia? Tsy tadidinareo izy satria nareo zany ankehitriny. Taloha izahay dia matinay tsianjery ny anaran'ny minisitra rehetra ao anatin'ny governemanta rehetra mifanohy satria isaky ny efa-taona ihany zay vao zany dia tadidy tsianjery ilay izy. Sao tsy matitetika. Za ary mbola mahatadidy minisitry ny fampianarana voalohany tamin'ny Didier Ratsiraka nitondra. Andrianelisoa Théophile. Mahazo kaki iray. Tiako azy bozy. Koa tiako Ataontsika sarotsarotra indray ary. Mbola tsy adino. Ay. Fa hainao hoe ministre Ramatoa Ilenia. Eh, iza moa? Oh Ilena. Mahay minisitry ny Tsy zao a, tsy le zao a, le zao vao mafana mino fa tadidy. Akaiky anatsy io. Ampiako anao aza matahotra. Iza ny minisitry ny fampandrosoana ny ara-teknolojia sy ny tsy haiko tsy haiko tsy haiko hatramin'ilay anaran'ilay ministera. Rabearivelo Andriamalagasy. Dia ah, zany ihany zany ah, mobile kareny zany. Zany e. Ay moa. Ah, tonga dia omeo anahy fotsiny izy fa tsy haiko. hoe nouvelle génération. Ah, aty aty tena. Vous avez le même cas. Misy karazana cas mantsy misy voalohany zao teo le kapsily le an'ny reny bozy teo hein misy ny cas de force majeure. Ny amiraly kapiteny moa le niteneniny teo. Ah, ny tanora ankehitriny moa zany ny cas mahaliana azy de ny kapoty. Ny ankapobeny. Fa ilaina le le sasasasa ndray Ianareo mbola tsy vita Fa ny vaksiny. miaramila kapoaka. Caporal zao ny anay. Ny sasany kapoty, ny sasany kapiteny. Ny sasany Any avaratra any, misy ny hoe- sasany kapop. Misy kapop. Any avaratra any zany zao fa hoe cas de tononiko rehefa avy eo le ao aorianany a. Zay, ok. Bôjy. Le tamin'ny hery Didier kakakaka ihany mba hono. Hiverina isika ary any amin'ny olom-pandrasana. Eritreritra moa ity sady mandeha ny resaka sady miady hevitra amin'ny zavatra omaly. Omaly moa zany ny vaovao momba ny kinapisa hitantsika ihany ireny tamin'ny any. Eny, eny, afaka bangaina Rasefo. Ah, i Madama Ilenia namako. Mahafinaritra ny miresaka aminy satria resaka fampandrosoana sy ny sisa. Zay indrindra no tsy Izy ahafantarako azy. tao amin'ny fitondrana teo aloha dia minisitra ny ranomasina. Misy anarany hafa ilay izy fa ataoko hoe izay. Ho anareo raha anontaniako ianareo, minisitry ny ranomasina, misy raison d'être ve izany sa tsia? Mandinihy tsara aloha vao mamaly e. Sao dia tsy Misy mahazo manontany kaki eo. resaka goty ato. Tsy mahazo kaki eo. Efa fantatra ve hono ny datinao le any Toulouse? Manontany an'izany sady ve? Ie. Ay. Ah, aleo anontaniana Ka ny Toulouse zareo aty any Tuléar aloha fa Madagasikara ve za sa any any Tuléar zao mbola Frantsa? Tuléar meilleur. Hein? Ay, Tuléar Tuléar tsy Toulouse. miroro. Mbola tsy niroro zareo alina Tsy zao. miroro. Ahoana hozy le bandy anankiray le télé anankiray. Raha maheno nareo zavatra mipoaka, pa! Tsy basy zany! Remo fa champagne! De minisitry ny ranomasina izy a, amiko a, de ministera tena nilaina io. Izy tsy resaka hoe transport maritime, raha ny fahalalako azy a. Izy tsy hoe ressources halieutiques sy ny sisa sy ny ohatran'izany a. Izy tsy haiko ministre souveraineté nationale du sisin'ny ranomasina. Zay, tsy haiko ny définition an'le ministerany zany, fa tao Ampefiloha ny biraony de tao ny ministerany, ministera miadidy ny ranomasina zany. Zany ve tsy hoe Azontsika atao zany hoe ny ministère- harena an-dranomasina koa e, fa angamba ny transport aloha tsy eo amboniny zany. Zany ve Sa- tsy any hoe ministera mpitondra Lasa valizy misolosoa maraina. Famasinana ny masina. Souveraineté na ohatr'izany. Ny tiako lazaina ao anatin'io zany dia niresaka taminay satria tsy misy io ministera io zao zany dia mba azo resahana zany momba an'io zany hoe ahoana. Nisy olona tany amin'ny ministera samihafa natao tao dia 100 ry zareo no mpiasa tao amin'ny ministera io. I Madagasikara dia hodidinina ranomasina ary be dia be ny zavatra tokony ho resahana momba an'io ranomasina io satria harena izy io. Ny ranomasina. Na ezaka be 10 andro ary tena tsy mitovy. Mba ny hiran'i Voanio Fa ny lesy mince, ranomasina. mince azon'i Lery no mitovy amin'i Njakatiana any e. Nareo ve tsy mahatsapa tokoa le hoe le tsy ela amboarina. Njakatiana Za aloha fa kely. za manao Tsy za mahay manko hira kitsy e. transformiste au sens hoe ho anareo rehetra zay nahita hoe za ko mitovy ny ray aman-dreny be Odon amin'le sary le mahaparitaka reo be iny. Ie, hitako iny. Niezaka mafy aho eo amin'le zavatra sasany fa tsy mety le izy fa dia ny endrika sy ny atao hoe Aiza kosa. Manakaikikaiky kosa le izy e. Any a. Fa misy ny tonga de miteny hoe izy ka zao. Ay. Andao rangahy ilay androany a, hoentiko ny fitaovako rehetra dia amboarintsika ataontsika anjaka io. Any tsy mety a, mety. Isika rahateo moa zao misy sary a, dia isika zany afaka miresaka amin'olona ihany. Ianao aka coacher-nao amin'ilay hira. Coacher-na. Coacher-na amin'ilay Eo hira. amin'ny volo aloha mitovy e. Tsangano elah hoe, tsangano elah hoe. Le alava fandatsina Ah, mety tena mety mihitsy. Alefa ny ranomasina an'lah teo. Masina. Mila ezaka be. Mila coacher-ny mahery eo amin'ny tarika Johary elah. Ah? Vandigny jusqu'à maraindraigny. Yeah. Matola am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. Crédit Cosmos Mirindra, tolotra natao ho anao, mpandraharaha, mpiasa ary ho anao izay te hanidatra ny asanao. Mividiana entana izay ilainao ao amin'ny Cosmos ary afaka aloanao tsikelikely ao anatin'ny 30 volana amin'ny alalan'ny Crédit Mirindra. Zéro ariary ny petrabola ary azo antoka ny tolotra. Ary mahazo fanomezana na bon d'achat isaky ny manavao ny crédit-nao ianao. Mpiasa ao amin'ny orinasa iray aho ary nahita tombontsoa tamin'ilay tolotra Crédit Mirindra satria afaka naloa tsikelikely ny fanaka rehetra no vita. Za koa zao an, tao Amboazo mividy ny fitaovana rehetra nilaiko toy ny birao, ny armoire nentiko nananganana ny orinasa kely, afaka mandoa tsikelikely an'ireo entana nilaiko aho mandritry ny 30 volana. Tao amin'ny Cosmos no nividianako congélateur sy frigo, nahafahako nampiroborobo ny épicerie-ko, afaka mividy ny tolotra mirindra, nahafahako nandoa tsikelikely ny vidin'entana izay nalaiko mandritry ny 30 volana be izao. Tongava ary aty amin'ny magasin Cosmos maka ny andinindiny fa ho raisinay am-pifaliana ianao. Tanteraho ny nofinofinao. Safidio ny tolotra Crédit Cosmos Mirindra. Araraoty ny tolotra hatramin'ny 20 martsa izao. Vente flash ny 7 sy 8 martsa. Ary hisy koa ny fanomezana ho an'ny vehivavy ny andron'ny 8 martsa. Cosmos, votre partenaire de confiance. Mandritry ny fadim-bolako, Softex bleu sy violet no ampiasaiko. Na amin'ny atoandro na amin'ny alina, milamin-tsaina tsara aho no sady mahazo aina. Na le violet vita amin'ny coton, na le bleu vita amin'ny alvéolé, mety be amin'ny vatako daholo. Ny vidiny mirary hatrany. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, un groupe électrogène fiable et performant, silencieux et économique, optez pour Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde. Depuis 1859, doté de moteurs et alternateurs robustes, propose une puissance de 5 à 2500 kVA. Un vrai rapport qualité-prix pour 1 million de groupes vendus en Inde. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mada.com. Greaves, animé par la passion, guidé par la technovation. C'est le moment de repeindre! C'est le moment de repeindre! Mais c'est quoi ces raffus? C'est le moment de repeindre! Avec notre budget, en plus on est encore en pleine période de pluie. Je ne suis pas sûre que ce sera possible, sauf si. Chut, j'ai trouvé un bon plan. Chez Bricoland, jusqu'au 20 mars, trois articles de la marque Iris acheté, un article de la marque Iris offert, et ça sur toute la gamme, peinture, lasure, vernis, enduit. Qu'est-ce qu'on attend? Démarre la voiture! Offre soumise à des conditions. Bricoland, tout pour l'habitat. Iza ry mahay, feno otrikaina, be vitamina. Tsara ery, mahakinga ery. Za Muesli! Goûter vaovao be! Muesli! Natoraly sy be vitamina. Muesli! Muesli, goûter vita amin'ny akora natoraly avy eto Madagasikara. Apem, vary soja, sésame, chocolat, feno hery, misy vitamina 21 amin'ny vidiny 600 ariary fotsiny. Tsiro chocolat sy mandarine, vokatra vaovao be atolotra ny Nutrizaza sy ny Chocolaterie Robert. Ho antsika ankizy 6 taona ny miakatra. Muesli, mahakinga ery. Vaovao be, fantatrao ve fa mbola afaka jifainao ny smartphone Itel A16 Plus izay amin'ny vidiny tena mora hatrany? Ny A16 Plus dia efa Android 10 ary efa 1 giga de RAM. Ny batterie moa dia amin'ilay matanjaka tsara efa nahafantaranao ny Itel hatramin'izay. Koa aza tara ary fa tonga avy any amin'ireo revendeur Itel akaiky anao sady mbola maro be ireo loka hozaraina. Itel, enjoy better life. Aigle d'Or manome voninahitra ireo andriambavilanitra mandritra ny volana martsa. Koa hatramin'ny farany volana izao dia mihena 8% be izao ny vidin'ireo modely kiraro voafantina ho an'ny vehivavy vita amin'ny hoditra. Ie, maharitra iray volana be izao ny tolotra fankalazantsika ny fetin'ny vehivavy. Tonga vaingana eny amin'ny magazay Aigle d'Or akaiky anao dia tolory kiraro tsara kalitao vita amin'ny hoditra 100% ary 100% vita malagasy ny tenanao. Aigle d'Or, manandratra avy ny antsika. Salut! Mes copains et moi, on a un message très important pour les enfants de plus de 3 ans. Si comme nous, chaque jour, vous devez rester concentré à l'école et garder en même temps de l'énergie tout au long de la journée, alors on a une trop bonne nouvelle. Blédina a conçu le lait Blédi Junior pour nous les enfants de 3 à 7 ans. En plus d'une alimentation saine et équilibrée, le lait Blédi Junior contribue à notre bonne croissance et à notre développement cérébral. Blédi Junior, le lait des enfants. Te smartphone. Mitsena ny zavatra tokony ho atao sy tokony ho vita ao anatin'ilay tanjona momba an'izay le hoe ranomasina izay. Dia tamin'izay hoa 100 zany ministera samihafa nalaina dia niasa tao amin'ny ministera io. Dia tsotra ny resaka noteneniny hoe ny olana zany dia izao hoe manetsika ny olona, izany hoe ny ressources ao anatin'ilay sampan-draharaha ahafahana mankany amin'ny zavatra tokony ho atao miaraka amin'ny hoenti-manana. Dia ireo zavatra anankiroa ireo izany dia anisan'ny nampamaisatra be ny asa tiany hirosoana. Ny tantara Fantatra moa tsy izany izany fa hoe fanadino. izany fa eny fantatra moa fa zava-nisy moa izany izany ilay zavatra ka. Zava-nisy kay izany. Tena ohatran'ny tsy te hino aho hoe tena nisy an'izany. L'histoire est un éternel recommencement. Tsy mbola fitenenina imposy azy koa zay. C'est Manjary hoe l'éternel l'histoire est un commencement. éternel remaniement raha ohatra. Ah, fa ny omaly moa izany Fanovana governemanta. Ah, nisy ny ah, misy izany ny olona hoe ah, mijery Sahirana be ianao. Sahirana Raha ianao. mikasika ny rakana. Za mba mianatra an'ilay maso iray mijery ny MP amin'ny Facebook a, maso iray mijery ny Rainibozy a, dia ny sofina iray miheno ny Eh, esory ary le solomaso dia mahita Non, Rabelo. tsara ianao. Ah, dia ny Non, Rabelo. Ah, Manao ahoana dia hoe, letsy Rabelo a? ah, satria izao ry namana Bandy Akama. Mbola tsy mandeha mpanao gazety. Mbola tsy mandeha mpanao gazety. Eh, taiza ianao? Ah? Kefy mbola tsy mandeha mpanao gazety. Fa taiza ianao teo hono? Mbola teo ihany aho fa nisy antso maika tsy maintsy Tsy ianao nga mbola tsy mandeha mpanao gazety. Ah, tsy naheno. Ay, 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 tsy dipahitra. Dia ny baolina tamin'ny omaly hoa araka izay resaka izay hoe nisy izany ny Koh-Lanta aloha nezahana nijerena ihany ho anareo izay nijery a. Inona ny faharoa tamin'ilay hoe épreuve de confort moa ilay anankiray voalohany dia indray ilay éliminatoire ilay misy an'ilay groupe anankiroa. Iza no nihintsana satria afakomaly aho koa rendremana satria amin'ny 11 alina ireny fandaharana ireny. Omaly aho tsy nahazapy satria nahoana? Variana nijery an'i Rapalitao. Iza moa Rapalitao a? Dia ilay miteny hoe. Koa tsy vitsivitsy ihany ny nihintsana tamin'ilay izy. An? Ay ve, ay, ay, baolina izany. Ah, nihintsana Lille. Dimy izao no nihintsana firy? Ny valo? Sivy no Nihintsana. tena Dia ny efatra nifindra toerana. Dimy ny tena vaovao, izany hoe dimy ny tena nihintsana. Chelsea nge nesana e. Ah, Chelsea any io a. Very lalana fa nitondra. Chelsea le resaka Gouvernemanta Bady Akama. no saina. Ah, le baolina omaly ka. Ny Ligue des Baolina Champions nefa omaly a, dia i Chelsea nihaona tamin'ny Lille. Dia za moa zany tao anatin'ny pronostic a, satria amin'ny ankapobeny hoa ny nanirikiry ahy tamin'ny tirage-n'ny Ligue des Champions amin'ny huitième de finale dia ny fihaonana ekipa ankafiziko. Nampalahelo ahy aloha zany tsy inona satria tamin'ny nihaona tamin'ny Manchester United zany zao a, tsy nihaona tamina ekipa tsy tadidiko akory izy ary nandresy Manchester United ny niafarany. Za moa somary mifantoka kely tary amin'ny raharaha Ukraine tary indray aho omaly. Ny Iny mbola ho hitarinao kely iny rehefa avy eo. Fa dia resin'ny Chelsea tamin'ny isa 2-1 i Lille, nefa i Lille tamin'ny alalan'i Burak Yilmaz izay Turc, Turquie izay toerana misy an'i Thaïlande. Antalya. Zay moa. Le lalao, le stage bloqué. Ah hein. Hein, any Thaïlande ka moa izy izy. Ah hein. Iza indray no nanome an'izay vaovao izay? Marokana nanome an'izay. Any Antalya zany ingahy Dia Thaïlande. nihintsana zany ny ekipan'i Lille izay ny mpanazatra azy dia Jocelyn Gourvennec ary ny mpanafika ery aloha dia misy an'i Kanadiana Jonathan Davids sy Burak Yilmaz nanao izay azo natao ireo. Fa tato ampovoany tsisy an'i Renato Sanchez ny Lille dia tonga dia sahirana be. Chelsea rahateo izany ao anatin'ny zavatra mahazo azy izay misy hambo ao anatin'ny mpilalao dia hitako hoe tena lalao amin'ny fony tena anisan'ny ankafiziko ny collectif-ny satria ao anatin'ny mety aloha izany tamin'ny omaly a. Rehefa mandeha izany ilay pasy téléphone mahafinaritra dia mety a, ny automatisme an-dry zareo mahafinaritra. Tary aloha ary misy an'i Arvets sy iza ny anankiray ilay mpanafika moa mahafinaritra. Tsy nanao i Lukaku a, satria Lukaku koa niandry ny fitsanganana governemanta ty. Ay, dia dia 2-1. Ny baolina anankiray indray kosa dia hold up ny fiantso azy satria ny Juventus izay misy an-dry Paulo Dybala, misy an-dry iza daholo le misy mahafinaritra tsara ihany ry zalahy. Resy tamin'ny isa telo no tsy misy teo anatrehan'ny ekipan'i. Fa baraka fa tsy tadidiko iza le nihaona tamin'ny Juventus, fa za koa sahirana be mandinika le sivy mihitsy na efatra mandinika. Tatato aloha somary very kely tamin'ny tontolon'ny baolina kitra, fa misy Ah, zavatra ianao nge tiako. mpanao gazety ara-politika e. Misy zavatra Ara-panatanjahantena. fenoka feno ny rehetrarehetra, fa tsy hoe Ay, fa somary spécialisé kokoa any amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena. Misy zavatra manaitra ny saiko kely na tiako resahana kely amin'ity maraina ity, ry zalahy. Torimaso kosa ny tsy atadiko le Villarreal ry mpandekana. Ah. Za tena tsy Villarreal nahita nandresy ny mihitsy. Juventus tamin'ny isa 3-0, ny nahita ny paozin'ny Resy Unai Emery famintinana tamin'ilay zao no tamin'ny farany. hojereko rehefa avy eo. Za Tato ato nahita dia le match roa. Tato ato dia niaina tamin'ny Villarreal lalao famintinana. hono Ragoty. Mangatrangatra ny tara. Villarreal tara hono raha dia Ah, ah, raha io. Aza tonga dia manome rangahy fa zay mba manao Ay. exercice de mémoire. Eh, zay zany Ah, raha fa ato. tadidiko Villarreal ka. Ambodifasana zay io. Misaotra e, misaotra e. Mpandekama. Ny lozam-pifamoivoizana tato ho ato dia tena nirarakompana. Io maraina io zao, eo Andranomena dia misy Velona e! ramatoa ataoko hoe madama kely a, voadona ny fiara indray a, raha iny ampitan'ny arabe iny. Taiza? Teo Andranomena eo amin'ny fijanonan'ny taxi. Ah, tsy mety misy voadona mafy fotsiny izy a, fa tsy Andranomena Ie, moa misy ny 194. Ah, eo amin'ny 94 eo mihitsy eo fanalan'ny taxibe an'i Vato sy ny fiantsonan'ny, dia ery ambanimbany ery misy taxibe anankiroa ny Ambohimanarina nifanao nifanatrika, nifandona nifanatrehana, na zay ilay izy hoe nanao face à face e, hein? Ny tiako hisarihana ny saintsika dia teny amin'ny digy nisy golf nandona mpirahalahy dia nitsoaka indray. Izany rehetra rehetra izany avy hatrany dia miantefa amin'ny mpamily aloha ny filazana voalohany. Lasa lamaody hoa le fitsoahana Le rehefa mitsoaka avy aloha, za nandona dia ianao. mitena ry zalahy, indrindra indrindra ho an'ilay mandatsaka rà, misy antsony io rà io. Misy todiny io rà io. Ary tsy tatinao io. Ary ny androany dia mety vitan'le mitsoaka namono olona ny mitsoaka, Ny anio vita misosososo, ihany. ny anio vita ihany. Sevilla Fa ilay rehefa izy ry aoriana Bara. kely ao an, He. dia ho avy amin'izay le antson'ny rà ataonao vokatry ny fitsoahanao ka namoizana olona iny ainy, ho avy aminao amin'izay io, fa za tena miteny ao amin'izay fotoana izay. Lasana makany. Mitsoaka dia mbola i Lery no Eh. mi-conseiller anao, tana ty mitsoaka fa Aiza tsy moa le ho misy azy any fiangonana io. 3 kilomètres iny ry Larissa? Any Thaïlande. Aha. Any Nigeria. Mamalimaly fotsiny koa i Batiakao. Aiza? Nigeria. Nigeria. Ah, 3 kilomètres zany kilometatra. ny angezan'le trano. Ny velaran-tany. Velaran'le Ny velaran'ny- misy an'le izy, izy fiangonana daholo io 3 kilomètres io. Fiangonana daholo. Tena marina, Andriamanitra aloha sahirana tonga ao amin'izany hoe aiza ary ity. Aiza no Ngeza asiako ny tokoa tena? zany. Taty rakitra ry zareo dia mandeha bajaj. Hein? Ary rehefa misy an'le rakitra aterina any an-dry zareo, manomboka alahady ilay izy, alakamisy vao vita. Le fanatitra eny aloha zany ray miboza. Ay, Rehefa tonga ny fotoanan'ny batisa dia ohatran'ny Coliseum ireny ny isan'ny atao. Ilay hoe procession moa zany ny antsoina an'ireny. Ah. Ilay rakitra ery amin'ny alitara. Le Dia amin'le resaka hira hoe lozam-piarakodia, MMFZ. lozam-pifamoivoizana sy ny loza hoe misy voadona, misy maty, misy mitsoaka, mizara roa io le mandeha io. Ny iray aloha zany dia tahotra eo anatrehan'ny mety ho fitrangan'ny zava-misy rehefa mifankahita eo an, ity ny loza, ity ny niteraka loza sy ny sisa. Zava-misy amin'ny ankapobeny le izy ka mi-comprendre fa tsy manala tsiny. Satria nisy fotoana zao misy olona teny amin'iny digue iny ihany, nandona izy dia nitsoaka izy dia nampitony izy nankany amin'ny polisy tany Tsaralalàna. Zao ny zavatra nitranga tamin'ny omaly hoy izy a, za ty, io ny tomobile. Misy namana zao Stan, Stan teny amin'ny digue, teny amin'ny le rocade vaovao. Efa niresaka tamiko mihitsy izy. Izy nandeha quatre-quatre amin'iny lalana vaovao any Ambohitrimanjaka iny. Dia nisy bisikileta nitondra nakaraka camion. Efa fantatro ilay izy fa i Villareal. Tohizo kely fa misy miantso azafady. Teliana koa ny Badaka manao miteny resaka loza izany, ohatra hoe nisy lozam-piarakodia izany ohatra. Ilay ato amin'ny Facebook indray izao resahiko io, tena mba miangavy koa ry zareo mba tsy hampiseho an'ilay sary le ohatra hoe misy olona hitan'ny rary sary mitsirara ery satria misy olona ange tsy mahazaka an'ireny sary ireny e. Tokony mba tahaka koa fa misy ny sasany dia tena le sary le olona le miforetaka be. Raha hoe tomobile sy moto aloha ilay izy mety hoe tsy dia hampaninona loatra angamba, mbola azoazo iainana kely ihany. Fahasimbana ara-materialy izany dia tsy mampaninona mampiseho azy Fa le tarihan'ilay olona tena tena efa potika, tapa-tanana, tapa-tongotra. Misy mi-publier ao tokony mba avy penina any satria misy olona tsy mahazaka an'ireny ange. Anaty tambajotra. Tambajotra io resahako io a. Tambajotra Le io. sary tambajotra io resahako Ary iny io. kosa aloha tena mba miangavy an'le olona hoe ren'le hoe olona maratra be. Olona Inona kely manko. fanafinafenana an'le sary dia aza aseho mihitsy e. Ohatr'izany koa le zaza marary mafy le mamparary fo anahy foana zany Dia hitako mahita ireny. zavatra ohatry ireny. Ka indreny sao dia hoe mila fanampiana koa izy dia tsy maintsy aseho le sarin'le zaza. zaza tsara, Ahoana? sarin'le Iny zany, zaza iny tsara zany, iny teo zany, hoe, iny zany fa tsy ara-potoana. Iny zany. Lava dia ampisehoana lava ny- sary ohatra hoe misy olona maty mitsirary ery amin'ny arabe Ngeza ery dia ngeza ny seranam-piaramanidina any Publier. Io a, Bangkok. dia miankina amin'ny toetran'ny tsirairay a, amin'ny fomba nitaizana azy io, ny atao hoe pudeur zany a, na ny hoe mba fanajana ny zavatra sasantsasany. Misy ihany koa ny fifampitaizana amin'ny hoe ny film taloha rehefa hoe visa tsy voatery misy lehilahy sy vehivavy manao crève-sy-lebin-ta. Zay zao ny fahafantarana azy hoe Ah. koveta koveta. Ny film ny vavanao ary ilay izy ohatran'ny netiko. Koveta koveta no teneniko teo fa za tsy niteny. Ka inona indray zao zany? Koveta, ah, Le ny film a, ny Teo zany film a, kakiry Larissa dia zao indray kaveta. Ny komity tsofina ny resaka hira dia ny komity maso a Manao ny ny baba. amin'ny resaka manao rabe. Ny komity maso a no Ya baba ny komity maso a no amin'ny resaka film fa ny film tsy ho voatery ho sexuel no mahatonga ny hoe visa A fa misy film zao a ohatra hoe le commando du sergent Blin taloha zany fa zany tena tonga de tifitifitra fanapahan-doha misy ohatr'izany a de visa A le izy interdit au moins de visa Moins de 18 ans. Interdit, ah, visa B. Ino koa Visa B. Interdit au moins de 13 ans tamin'izany. De ny interdit au moins de 18 ans a, matetika de tokony hoe tsy ho hitan'ny ankizy mbola tsy majeur. Hein? De misy olona mijery izy ireny a, de misy hoe visa d'exploitation moa le izy zany a, de misy hoe A, de B, a, de C. Ny A 18 a, ny B a, de visa B moins de 13 ans, de ny visa C azon'ny rehetra jerena. Ah, visa C ho an'ny fianakaviana. VC. Ho an'ny Zay zany le hoe miainga daholo ny visa Ah, efa ny visa C, visa fanazavana D. le izy satria misy ohatra hoe Le Kid de Chicago. Zany film amerikana zany tena zay sy le zokinay zany mangataka am'le bandy mpampiditra mihitsy hoe ampidirana zay de any ambadika any amin'ny fivarotana be zay no mijery. Zany film visa zany a. Osa, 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 osa. Mijery zay ry lahy, nandrasana ka e, tsisy. Nandrasana, to tsisy, to tsisy, tsisy, ndao hodika. De Tsisy misy mise en ilay a, scène mihitsy. Ah, misy le zozo be le akamana iny any Ambatondrazaka le mandefa an'le film. De mijery zahay mianakavy rehefa mandeha ny film an'i Terence Hill sy Bud Spencer. De mipetraka eo zahay mianakavy a, Zany raha zokinay a, Godard. de ny tazanay de Zany ka ny Milay koa ireny a. tsara. Ey, ey. De mandeha ny atao hoe prochainement ao anatin'ilay izy. De mandritra an'ilay prochainement io a, misy an'ilay hoe Florinda Bolkan zay le film, le mpilalao an'le film, ny titre tsy tadidiko. De eo le lehilahy sy vehivavy eo ambonin'ilay fandriana, moky tsy kilankankan, moky tsy kilankankan. Alainy zozo be am'izay ny micro. Hitantsika am'izao mitranga ao amin'ny écran izao a, fa visa A ity film ity izay andeha hamerina. Hafahafa ihany le izy satria zany matimatika namaso be, za mody miondrika mijery lasa kiraro fotsiny. Zany ohatrohatra hoe misy fitantarana mivantana. Ah, ah, zay mandray micro Za koa Zozo. rehefa niandry mihitsy. Mandray micro i Zozo rehefa Hein? Larissa, mba mitodio ny ianao any amin'ny caméra. Ah, ah, zany ange tantaran'ny zavatra taloha nge mahafinaritra ihany, zay nge mipetraka teny Ankatso taloha ka. Tao amin'ny bloc 52D zay ery amin'ny cité Ankatso 2 e. De tao amin'ilay bloc eo ambany eo aminay a, mandefa film ho an'olon-dehibe e. Satria any amin'ny université raha ny tokony ho izy ny olona mipetraka eny raha miteraka izy de zazakely zany le izy. Fa raha ny tokony ho izy zany tsisy ankizy eo anelanelan'ny 5 taona sy 15 taona zany any amin'ny cité universitaire. De mandefa X zany ry leroa, de mandoa 50 tamin'izany mandeha mijery an'ilay izy. Fa io X io alefa le film ity de rehefa avy eo misy prochainement. De mandefa izy ity indray no alefanay. Rahampitso de ity no alefanay. Gidragidra be genre sens du devoir ozy le roa zany. Satria hafa be. Miaraka le bazooka be sy le any. Ho anareo mipetraka teny Ankatso 2 tadidintsika izany e. Tao amin'ny ekipantsika tao ambany tao no mandefa Misy an'izany. fanampin'ny fampahalalam-baovao izay efa tokony omaly ihany moa izy ity no resahana, izany hoe vao ohatr'izay foana ny vaovao Aleo rehefa tahaka avy eo an'izany. rangahy fa efa akaiky tapitra. Mahakasika ny saran-dalana izay Hay tsy ve maintsy heveriko fa hampakatra minisitry ny saran-dalana fitsarana. raha miakatra ny vidiny. Visa A kosa? Visa A. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Omenay anao ny fiovana. Baobab Plus hanome anao ny hazavana. Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro. TV Home 5000 miasa aminao isan'andro. Jiro efatra sy télé écran plat raha e. Oay! Sady afaka hi-chargena finday. TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 25 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy ny 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny hazavana. Ny Baobab Bank Madagascar, amin'ny alalan'ireo masoivohony 40, dia manome tolotra maro miaraka amin'ny fanokafana kaonty anao, izay tsotra, haingana, azo antoka. Tolotra natao anao mpiasa, mpivarotra na mpandraharaha. Fanokafana kaonty efa misy carte bancaire na chèque, assurance na fiantohana, findramam-bola hatramin'ny fihenan'ny tahan-janabola hatramin'ny 45%. Ary tolotra maro samihafa mamaly ny hetahetanao. Manatona ary ny masoivohon'ny Baobab Bank Madagascar akaiky anao. Baobab Bank Madagascar, libérez votre potentiel. Grande ouverture du nouveau magasin Jiffy à Analakely. Jiffy? Mais c'est qui? C'est votre magasin aux idées de génie. Tout en un. Déco, rangement, idées cadeaux, ameublement, jouets. Enfin, tout pour la maison et la famille. Redis-moi ça. Où ça? Jiffy se rapproche encore plus près de chez vous. Et après son premier magasin à Anjara, votre deuxième magasin ouvre ses portes dans l'immeuble Urbania à Analakely. Alors, plus un instant à perdre, des offres inédites rien que pour vous tout au long de l'année. Jiffy, des idées de génie. Mandritra ny fadimbolako, Softex bleu sy violet no ampiasaiko. Na amin'ny atoandro, na amin'ny alina, milamin-tsaina tsara no sady mahazo aina. Na le violet vita amin'ny coton, na le bleu vita amin'ny alvéolé, mety be amin'ny vatako daholo. Ny vidiny mirary hatrany. Crédit Cosmos Mirindra, tolotra natao anao, mpandraharaha, mpiasa, ary ho anao izay te hanidatra ny asanao. Mividiana entana izay ilainao ao amin'ny Cosmos ary afaka aloanao tsikelikely ao anatin'ny 30 volana amin'ny alalan'ny Crédit Mirindra. 0 ariary ny petrabola ary azo antoka ny tolotra. Ary mahazo fanomezana na bon d'achat isaky ny manavao ny crédit-nao ianao. Mpiasa amin'ny orinasa iray aho ary nahita tombontsoa tamin'ilay tolotra crédit mirindra satria afaka naloa tsikelikely ny fanaka rehetra novidiko tao amin'ny Cosmos. Za koa zao a, tao amin'ny Cosmos mividy ny fitaovana rehetra nilaiko toy ny birao, ny armoire nentiko nananganana ny orinasa kely, afaka mandoa tsikelikely an'ireo entana nilaiko a mandritry ny 30 volana. Tao amin'ny Cosmos no nividiana congélateur sy frigo, nahafahako nampiroborobo ny épicerie-ko, afaka mividy ny tolotra mirindra, nahafahako nandoa tsikelikely ny vidin'ny entana izay nalaiko mandritra ny 30 volana be izao. Tongava ary aty amin'ny magasin Cosmos maka ny andinindiny fa ho raisinay am-pifaliana ianao. Tanterao ny nofinofinao, safidio ny tolotra Crédit Cosmos Mirindra. Araraoty ny tolotra hatramin'ny 20 martsa izao. Vente flash ny 7 sy 8 martsa. Ary izy koa ny fanomezana ho an'ny vehivavy ny andron'ny 8 martsa. Cosmos, votre partenaire de confiance. Tapaka lava ve ny jiro any aminao? Ity ary ny vahaolana Powerbank Itel ahafahanao mamahana finday azo antoka. Mahazaka ny karazana finday rehetra fahanana aminy maherin'ny 5 be zao ny Powerbank Itel. Sady mora vidy, mora ampiasaina ary mora entina ny Powerbank Itel. Powerbank Itel Star 100, 10 000 milliampères heure. Powerbank Itel Star 200, 20 000 milliampères heure. Koa alaivo haingana eny amin'ny tsena Itel rehetra mahazatra anao ary ny Powerbank Itel. Mbola misy ny garantie 5 volana atolotry ny Itel. Itel, enjoy a better life. Propriétaire ou gérant d'entreprise? Pour le paiement de vos impôts, vous n'avez pas envie de perdre du temps? Ceci est un message pour vous. Payez simplement vos impôts synthétiques via Orange Money. Sachez que c'est un service gratuit et le délai de paiement est fixé au 31 mars 2022. Tapez le #144#, puis 3, 1, puis le 4. C'est un service simple et sécurisé qui vous permettra d'avoir un reçu sous forme de SMS valable au niveau de la DGI. Orange. Aigle d'Or manome voninahitra ireo andriambavilanitra mandritra ny volana martsa. Koa hatramin'ny farany volana izao dia mihena 8% be izao ny vidin'ireo modely kiraro voafantina ho an'ny vehivavy vita amin'ny hoditra. Ie, maharitra iray volana be izao ny tolotra fankalazantsika ny fetin'ny vehivavy. Tonga vaingana eny amin'ny magazay Aigle d'Or akaiky anao dia tolory kiraro tsara kalitao vita amin'ny hoditra 100% ary 100% vita malagasy ny tenanao. Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. Salut! Mes copains et moi, on a un message très important pour les enfants de plus de 3 ans. C'est comme nous, chaque jour, vous devez rester concentré à l'école et garder en même temps de l'énergie tout au long de la journée. Alors, on a une trop bonne nouvelle. Blédina a conçu le lait Blédi Junior pour nous les enfants de 3 à 7 ans. En plus d'une alimentation saine et équilibrée, le lait Blédi Junior contribue à notre bonne croissance et à notre développement cérébral. Blédi Junior, le lait des enfants presque grands. MCB, Colas, Eau Vive, Ministeran'ny Paositra sy ny Fifandraisan-davitra ary ny Haitao Arakajy, Canal Plus dia manolotra ho antsika Utop andiany faha-13 ny 6, 7, 8 mey. Hazakazaka enina izay mampifandray an'i Marozevo sy Antananarivo. Tanterahana amin'io koa ny Championnat de Madagascar de Trail iarahana amin'ny Fédération d'Athlétisme de Madagascar amin'ny halavirana 70 kilometatra ary ny Vaovao Be Six Trail amin'ny halavirana 22 kilometatra. Tongava maro misoratra anarana any amin'ny kiosque Ortana Antaninarenina hatramin'ny faha-19 ny volana martsa 2022. Mpanohana ofisialy amin'ny lafiny ara-pahasalamana Amit. Hazakazaka Utop, tsikitsiky lalandava. Omenay ka raiso ny fiovana. Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Hitanao, nahita fromage vaovao za, fromage Bega tena matsiro be. Azo hanina amin'izao na atao anaty sakafo, mitsonika tsara sady mampilendalenda be rehefa anaovana pizza. Andramany e! Fromage Bega, fromage miavaka anaty boîte de conserve, azonao entina n'aiza n'aiza, tsy miova tsiro na tehirizina ela be aza ary tsy mila vata fampangatsiahana. Andramo aloha e! Misy karazany efatra ary hitanao eny mpivarotra mahazatra anao. Fromage Bega, la saveur est là. La saveur est là. Appel 033 65 00 966, 032 32 05 266, 034 30 87 966. RDJ. Manao body. Ah, manao ny Verenako le ao ve za? Ah, sady afaka miditra afaka no miresaka Afaka ihany miditra zahay. Verenako le miresaka. vaovao mahakasika ny CTUT hoe tsy maintsy hampiakatra saran-dalana raha miakatra ny vidin'ny solika. Io zany ny Oka fanambarana marina. nataon-dry zareo teo anivon'ny mpitatitra an-tanàn-dehibe moa zany ny CTU a. Tsy misy ny vahaolana ho an'ny mpitatitra ankoatra ny fampiakarana saran-dalana rehefa tsy manana vahaolana ny fanjakana manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ny mety ho Hatreto aloha zany fiakaran'ny izy mbola menace fotsiny. Mampiomana ara-tsaina izy zany e, zay le hoe mampiomana ara-tsaina ny Menace. UCTU mahakasika an'izay mety ho fiakaran'ny saran-dalana izay, dia izaho tonga dia miteny fa mety tsy ho zakana. Allô? Henjana be o. Tompoko, arahaba. Miarahaba anareo e. Salama. Ah, saika hanontany kely fotsiny azafady hoe ohatrinona moa zao ny vidina kafe any amin'izay mpisotro, ho an'izay mpisotro kafe moa zany? Vao io mihitsy zao zay Ah, 300 nampividy. tsy Tapahany ninininona. misy ronono izy arakaraka le mpividy. 300 300. tsisy nininona. Misy 400. Dia fampodiny kely. Etsy Mahamasina 500. Ay, d'accord. Dia inona koa moa ty? Le frais moa zany efa hiakatra kely ihany. Atao ahoana moa zany fa ohatran'ny isan'andro ihany e. Menomenona adiny. Ay, io zao mandalo lalaka, ay, niakatra 800 koa ny kapoakan'ny vary. Mandalo eto mpivarotra aza eo tao Andohatapenaka eto mahita an'izany. Mety zany ka, mety. Ampiakaro daholo fa tsy maninona ka, zay nge Nareo kosa misadapta sao foana e. miakatra ny attention-nao. Zay olona spécialité misadaptation. Dia inona moa ty le resaka accident fotsiny mba tiako tenenina kely fotsiny. Izy zany eto amintsika tsy hoe misy lalàna fa tsy ohatran'le any ampita. Ny any ampita manko hoe rehefa tsy diso le tôbila dia samby afaka madiodio. Fa ny eto amintsika eto a, ny tôbila foana no diso. Dia iny zany mba mila jerena ihany satria mafy ihany ange le mandoa vola na tsy fidiny ary ny mandoa vola anao satria na tsy diso ary ny mandoa vola foana. Satria le fianakaviana maratra, hoentina amin'ny hôpitaly, dia ianao foana mandoa an'iny nefa tsisy fahadisoanao akory le izy fa noho ny rendrarendran'ny lerony ihany. Fa za koa tsy miteny hoe marina foana koa ny tôbila an. Fa la plupart des cas aloha ohatr'izay foana le izy. Fiarahamonina le izy e. De ny manaraka an'izay angambany le Jirama aloha zany tena nomboka maly amin'ny 7 latsaka ka hatramin'izao amin'ny firy zao, amin'ny 8 sasany zao mbola tsy velona ny any amin'ny faritra Ampitatafika iny a. Mbola tsy tena elo zany. Iny e. Inona moa ny ataonay fa labozia zao ty efa miakatra, ny facture koa mbola hiakatra indray koa. Ao miverina indray rehefa avy eo. Jabora ampiasaina e, jabora any koa nge azo. Mahita jeu de mots. Labozia. Mahita jeu de mots. Ohatra. Rehefa mandoa vidina mofo dipaina moa zany de paiement. Ratsy fantatra. Ny ohatran'ny feo loharanom-baovao fotsiny koa ny mofo dipaina koa ohatran'ny hiakatra. Mofo dipaina sa mofo dipaina? Mofo dipaina sa mofo dipaina? Dipaina. Mofo dipaina. Mofo dipaina. Diloilo. Divay. Divay. Sa mofo dupont? Zany rehetra. Fa ny Misy beurre moa ihany ny- hoe tout beurre. Eny tompoko. Dupont, Dupont. Misy miantso zany a. Miandry anareo miantso. Ny vao tsisy dibera le mofo dipaina tsy de tsara. Allô. Salama tompoko. Tsara e. Mbola mihina mofo dipaina angamba izy fa ohatran'ny mbola tsy mahateny. Asiana dobera mofo dipaina misy. Salama e! Salama tompoko. Eh, manao nareo e. Ah, papa. Tsara fa misaotra. Inona ny hirantsika? Tanteraka ty le hira e. Ahoana fahitanao an'ny Ay papa alors. Eh, ahoana izy le hira? Tonga ilay andro izay nandrasana hatrizay satria ny gasy dia niandry hatramin'izay. Zay fotsiny. Papa alors mba ataovy lava ohatranao e. Fa Ah, tsy azo atao lava be a. Izany Ay, no nanontany ny hoe- fahendren'ny Ntaolo ty. Inona indray izany? Ny tain'omby avadika. Misy aza mijery. Mamafaza voa ary atao e. Ah, ah, tonga dia ny anona hoe ty fony ity. Mandà be papa alors. Samba Teny mbola hitomany anao. Tozao Tomany toy izao. Mangaia. Ahoana ry Bozy? Ahoana? Ah, zao, mba tsy anontaniako anao. Eny. Maninona moa le fotsifotsy atao hoe vazaha? Fa maninona izy fa tonga dia atao hoe frantsay fotsiny? Lokon'atody ange ny tena izy fa tsy Ah, ka iza namorona an'ilay hoe Taratasy ny vazaha? fotsiko. Ah? Ah, le izy tsinona tamin'izany ry zareo mpanjanaka de va za j'attends ici. Ah, za mba mieritreritra mihitsy. Mba Hoe zany Bozy manko, iza namorona an'ilay hoe vazaha e? Ka ny anglisy ange vazaha koa ry papa Laure. White and black. Hein? Ah, ka izao e, ny lokon'atody no tena mahalaza ny hodikodiko. Mankasitraka ny Mahatonga le hoe lokon'olona ve? Mankasitraka manokana ny any Majo- any Majunga miheno antsika dia coucou manokana ho an'i Larissa hoy. Coucou manokana ho an'i Larissa hoy zareo avy any Majunga. Ay, fantatana ny Majunga rehetrarehetra maheno Allô, izao fotoana izao. Arabo e. Salama e. Rabaina Raibozy, Rabaina Ambadikamy e. Miarahaba. Rabaina fa teraka Rakotozafy a. Ha? Bevohoka Teraka izy iny taloha. Rakotozafy fa Rabaina nareo e. Teninay bevohoka. Arahabaina Randriamanantena. Rabaina ragah. Ovaina amin'izay ny anaranao. Atao hoe Randriamangaina. Ndegany Gotiba atao izy. Ny anahako Rasoazanatomboko. Raha ohatran'le hira Atao teo e. Alexis. Jamba nanantena Ny Andriamampita. Manao ahoana i Andry? Ralexis Tain'omby. Teraka amiko daholo. Ahoana e? Zay Zay fotsiny fotsiny ve? ve? Le mofo dipaina teo hoe ny Toamasina efa nisantatra ny fiakarany a. Ay. Zany. Le 600 ariary. Efa 600. Ay ve? Za nge tsy mandà misy ny efa manana an'izay vidiny izay fa hafa mihitsy na ny kalitaony na ny habeany hein. Fa le 400 teo aloha ity zany a no hiakatra raha ny loharanom-baovao. Le mofo dipaina anankiray na 400 a. Arahaba. Avy eo amin'ny mpivarotra mankany an-trano izy. Miarahaba mamerina miarahaba indray e. Ah, miverina, miverina. Resaka le accident teo moa zany iny efa iny izy ny hoe zay mandona ihany ny diso, non zay tôbila ihany ny diso aloha ny ankamaroany eto amintsika eto Tsy an. misy fiara diso zany fa mpamily. Ah, ka le fiara iny. Ao marina tokony esorina marina le fiara. Adino. Ay ka efa adinodino indray iny resaka iny. Gotasy Le resaka izao e. pneu indray. Asiana crampon indray zao ny pneu zao ato ho ato a. Raha tsisy crampon tsy mahazo mandeha amin'ny arabe. Manao sport kely. Azafady. De Ianao. Ah, ah. Mitovy amin'ny Fa inona moa ty? feobenao aby. Resaka CNAPS indray aloha ny a. Le Ah. CNAPS moa zany. Efa kopy aloha zay Gottlieb amin'izany. Sinapesy. Eh, le CNAPS moa zany afaka Le sinoa manjono. Eh. Io zany manomboka izao zany mety atao hoe tsy alaina vola intsony ilay izy fa alaina tany sa ahoana? Tsy haiko, soso-kevitra ny ahy an. Soso-kevitra ny ahy hoe noho ny fisotroan-dronononao dia omena tany ianao ary tsy haiko ary Ambatobe ary akaikikaiky kokoa zany any Ambatobe any sady misy velaran-tany bobaka be any. Satria vola kely ange no vidianana an'iny e, azafady kosa fa vola ko vidianana an'iny ko hoe tsy Dia mba ataovy mbono ataovy cadastre ao ilay izy dia ho mamany hoe tiany an'i Rakoto, tiany an'i Rabe, tiany an'i Raianao. Oh. Oh. Dia izay ny anankiray. Faharoa raha ohatra hoe tsy maintsy voatery mandoa an'ilay CNAPS isam-bolana ve ny olona sa tsy voatery? Satria manko le vola ahodin'ny lerony, azonao? Dia misy zany mampitombo anazy izy. Dia za zany tsy mahazo tombony sa inona ny tombony azoko amin'ilay izy? Raha tsy mahazo tombony aho dia aleo omena tany ihany ny anahy. Marary any ange ialany iny isam-bolana ihany e. Ie. Tena mba marina. Mampalahelo. Dia ahoana le carte bancaire an'le mpianatra vontovorona? Mbola any amin'ny poste iny. Hay kay mbola nanao virgule tao ny Mampalahelo. Resaka lozam-pifamoivoizana teo maniko kely an'ilay ramose teo, ilay izy kosa tokony rehefa manao hadisoana dia mijanona foana aloha e. Tsy dia tena tonga loatra any amin'ny hoe diso foana ny Tena fiarahamonina ilay izy dia jerena hoe aiza sy iza sy iza. Dia tokony mijanona foana aloha raha ohatra izany hoe ka mandona olona sy ny sisa. Miarahaba tompoko. Radio anao a, radio anao, ny radio anao zay. Dia vao mainka hihitatra zavatra hafa. Ah, zay. Ah, mba saika hanontany asa ohatr'inona ny kapoakan'ny voanjobory any aminareo any Antananarivo any? 1500. 1400. 500. Dia mbola mila mividy sachet 200. Ay, aty aminay 1800 ah, dia ny lalana lalana N6 tapaka mandeha Mampikony iny ratra manera milentika daholo. Fa aiza nareo? Any Mampikony. Aty manerinerina manerinerina Mampikony. Any manerinerina nareo? Aiza izy? Manerinerina Mampikony. Ah, le radio anao tena. Manenoneno be mihitsy le radio. Le voanjobory mba akisana. Le voanjo lava. Kapoaka amin'ny petit pois 2000. Ooh, soa ihany fa madinika kely Aiza dia mba ianao io? misy maro be ao Le kapoaka anatiny. ny antsonao somary mikapoaka. Ah, tsy mety voavaliny anie Ianao le hoe zao? aiza ianao Elao izy. aza mialona. Manerinerina mampikony. Manerinerina Ah, hoe aiza mampikony. izy ko manerinerina mampikony. Any Zay no any manerinerina niteneniko. Izy mampikony. aiza ho aiza eo? Lava anie zany ry Larissa e. Elanelan'ny mampikony sy Ka sao dia hoe any misy fokontany Ah. mampikony ao Ay, le tanàna manerinerina. manerinerina. Ah, le manerinerina mampikony lava. Ah, marina izany. Hoe fokontany Besarety izy. Tsara fa misaotra. Miarahaba tompoko. Ah, tsy hita intsony moa izay tenenina fa dia efa zao zany le hoe efa tsy hita intsony. Anao ny baronne. Tonga fitenenana hoe izay mangina volamena misy kodiarana misy pneu tonga any amin'ny fanatanjahantena. Zany. O karangara. Amin'ny ordinateur. Ay, ah, iny tsy ampidirina ray miboza lasa mameno bagazy iny dia tapaka le pneu. Tsy mandoa tilona. Mampieritreritra lalina mihitsy le izy. e. Vidy gazety Tena tena koa zay tena tsy hita intsony izay tenenina fa dia efa hoe mihaino rehefa mihaino ialahy zany dia mihaino dia rehefa mividy vary ialahy dia mandeha Ah. fefa kapoaka an'izay rehefa mividy vary, voanjobory 2000 ny kapoaka, mandeha mandeha amin'ny voaniny koa angamba io fa ka kelikely ataoko amin'ny voaniny. Nenahy zao andro Karaha tsisy dia ahoana? ah, henakisoa antsasaky ny fefany dia voanjobory 27. Ah, voanjo lava koa mba asio resaka rangahy fa tsy- Misy mitaraina ato amin'ny pejin'ny rivotra ato hoe le ny Ivandry hono a, le ao amin'ny Clairefontaine fiara miditra sy mivoaka ihany hono no tena atao laharam-pahamehana, atao mitandro filaminana laharam-pahamehana fa ny vahoaka ma- Laharam-pahamehana. fa ny vahoaka majinika mandeha bus a dia miandry Mena 45 anao? minutes vao mandeha. Miarahaba tompoko. Raha e. Allô? Eny Maheno tompoko. anao? Mitenena fa mena anao ny mpanomponao. Ah. Manao ahoana daholo e? Miarahaba Salama tompoko. tsara tompoko. Ie. Manantena zany zahay e. Zahay mpitatitra zany io e. Eny tompoko. Ao amin'ny RN2 zany zay satria eo amin'ny RN2 zany zao zay no miasa. Makany Fa tena Toamasina. ratsy ilay lalanao ry Andriamatoa Filoha. Ianao nampanantena hoe atao tapis hono ilay izy e. Tsy mbola hitako mihitsy ilay tapis eo. Hein? Tena horera ny lalanao. Any Avonimamo zao no misy. 11 zany zany nanaovanay any Ramose. Tananarivo Tamatave. Eny tompoko. Efa nisy fidinana ifotony ve nefa tany? Tsy hitako e, misy an'ireny entreprise voalavo kely ireny, miala tsiny amin'ny fitenenana. Ndra le entreprise Rakoto. Tsy haiko le filazana anazy satria zao manko mahatonga anah miteny hoe entreprise tsy. Tsy capable am'le manao an'le satria le camion mandalo ao nge re olona ka zany ve de tsy hain'ny ingénieur antsika hein? Mba tsy fantatro hoe nianatra taiza moa zany ny ingénieur sa ahoana ny Haiko, fantatro. Fa ny camion mandalo ao raha kely indrindra ao anatin'ny iray andro a, raha kely indrindra ataontsika hoe 200 raha kely hoa zany a, de ny tena olana ireo camion ireo samy mavesatra daholo nefa le goudron napetrany ao a tena mampalahelo e, mampime le izy zany mba filazana hoe mahasosotra maninona. Fa mba jereo Andriamatoa Filoha fa mivoana angamba amin'ny lisitry ny travaux a, mba jerevo ity le lalan'ny RN2. Ny RN2 moa no teneniko fa zay samy taxi-brousse miteny fa na ny RN4 na ny RN firy a, tena horera daholo le lalana. RN aloha. Misaotra tompoko. Eny tompoko. Ankasitrahana ianao vitan'izay vaovao Zay RN zay. RN faharoa. Io resaka fitohanana ato zao misy olona mampita vaovao mahakasika ny olona any 199 izay ambarako aloha fa tsy maintsy midina ifotony izay manadihady ny zavatra misy marina. Ie. Allô. Karakory e. Tsara be. Mbola Ah, tsara za no tsika niteny tsara. voaloha. Le lalana Fort Duchesne angamba Andriamatoa Filoha amboarina voaloha fa tena misy hatramin'ny solonify mihitsy ny ato. Sao dia malalaka kosa Tena solonify. henjana. Tena amboarina ny lalana Fort Duchesne Andriamatoa Filoha henjana be. Tena henjana. Bora Raha goty e. mitsakotsana be le tsy efa mivadika fer du jaune. Tena henjana be. Efa tafita ve le hafatra hoe aza dona le Manchester City sy Bayern e? Ka misy tirage ihany aloha io ka dia hita eo e. Nga efa mivoaka Manjary ny manahirana be antsapaka. manko ny City sy Bayern zany dia le meilleur collectif ny Lyon na tany za. Aleo ohatra mba City sy Benfica dia ohatra hoe Villarreal Dia mba any Bayern dia amin'ny Dortmund. demi na finale mba tena biby Raha tsy hoe isan'le équipe surprise indray ny henjana eo. Tsy fantatro. Ah, Ok. Kar Salzbourg efa bory. Ok, mazotoa rangahy. Mpanao Firy. surprise. Ok. Ary nandeha bus ihany ve aloha le Chelsea maly sa nandeha avion e? Nandeha bus. Bus classe. Ay. Fa bus classe le Ok. izy zay tokoa dia laza izy toy Ok. tena. Fa maninona Ok. tonga dia tonga any an-tsaina lalitra toy tena io. Sûr e? Ok. Io, ah. Za tontolo andro sambatra e. Ho anao ihany koa tompoko. Ho antsika Ny rehetra. ny endriky ny bus nandehanany aloha dia ny bus mahazatra azy ihany. Fa ny fahavononana zareo dia tsy miraharaha izay any ambadika any izy fa dia hoe atao ny baolina. Fa ny collectif an'ny Chelsea maly dia vitany tsisy olona ambony mihitsy zareo mahafinaritra. Salama tsara daholo e. Tsika rehetra. Salama daholo tsika rehetra. Yo. Ie, manino izy teo. Zaho araka ilay notenenin-dRazoky iny ilay hoe tokony tsy hatoritory any am-pandriana fa tokony hilanja pancarte. Za fo maraina foana. Fa pancarte hafa mihitsy ny eto. Ino io sao dia Dia resaka eo amin'ilay vidim-piainana rangahy ty tena midangana tena soa tsara mihitsy fa dia tsika Malagasy koa zany no tena amin'ny lafiny iray a, ampanatry foana fa mihambo izay manam-bola. Fa ny tiako tenenina fotsiny hoe tokony mba hoe tsisy tompon'andraikitra ve amin'ireny zavatra miakatra ireny sy ny karazany. Midina aloha zao no. Tena tsisy inoninona zany, vidy ianao maraina, dia hariva ilay izy miakatra. Mba tokony hoe mba misy hanina kely zany e. Ny ary eny an-dalana ilay voanjobory mihena ny isany. Za koa ary mankeo Talatamaty nividy karaoty 1500 dia eto be teo 1800. Raha vao variana. Zay rangahy fa mirary soa dia ho an'ireo le manao accident ireo rangahy mba asio fieritreretana ihany koa fa aina ange ny dominareo. Fa Za tena mpitondra bisikileta amin'iny digue iny aho fa tena za kosa aloha tena manara-dalàna fa raha za fofo aloha. Fa nareo ve mahatsapa Mandatsa-dray koa dia raha hoe ihany koa. nareo kosa anie ve mahatsapa hoe zaraina foana ny fahadisoana fa tsisy anjely eny amin'ny arabe e. Tsy Ka maintsy zay mba aloha le mifampijery izy sy fa mifampitazana tsara ihany. hitanao le fandeferana koa tsy ampy. Hitanao le rangahy le maty le voahitsaka teo amin'ny ara-malagasy tamin'ny iray roa volana iny? Ah. Tena diso le bisikileta dia inona moa no ambara? Le rangahy Fa- nanao nahitsaka nijanona teo izy ka. Marina Zay le le teny. hanina hitanao. Zay le tsy fahaizana lalàna an'le lalana koa eo ihany. Tsy fahaizana an'le lalàna fa dia manana fotsiny dia mitondra. Ah, zay rangahy fa mirary soa. Io marina le Ah, fandeferana koa tsy ao an fa zavatra isan'ny olana anankiray mipetraka koa an dia le tsy fisiana raha zay moa stress raha mibotsy rarin-tsaina. Rarin-tsaina. Eh, rarin-tsaina antsika mamily an'ilay fiara. Tsy fisiana rarin-tsaina? Hein? Fisiana rarin-tsaina azafady. Ary inona ny Fisian'ny rarin-tsaina. Fisian'ny rarin-tsaina. Rarin-tsaina, Eh, stress. eh, stress, misy stress be tsika mitondra an'ilay fiara, Fa mety ataonao be dia stress zany be. izy teo. Eh? Lasa stress le izy. Allô? Stress. Arahaba, eny tompoko. Miarahaba ny rivotra ô. Salama e. Saika mba Madame Nicole. hitarana kely. Tsy Madame Nicole fa Azafady. olona mipetraka aty Behoririka. Tao an. Mba hitaraina kely izany izay aty fa efa elaela ihany e. Dia mba niantso satria zoma indray manko ny andro rahampitso dia raikitra indray ny vendredi joli menakavy. Voanjo maninona? Fa aty aminay aty izany an, tena amin'ny alina hatramin'ny iray maraina, hatramin'ny firy, mitondra zavatra maneno be tena tsy misy hatoriana izany eto amin'ny manodidina anay. Dofoka, dofoka. Satria amin'ity partie an'i Sodiat ity ilay izy. Tena manana ray aman-dreny lehibe izay an. Mamako izao vao narary mihitsy satria niakatra ny tension-ny dia vao nanao analyse lafo be izay satria tsy matory amin'ny alina. Eny akaikin'ny pièce camion zany? Amin'ny eny, eo amin'ny tsy te hitonona an'ilay mpivarotra fa eo amin'ny manodidina iny ilay izy. Eo izany ilay izy e. Aiza Dia tsara mba hoe. miangavy ny tompon'andraikitra zany an, mba ohatra hoe mba mandray andraikitra ny polisy sy ny inona zany mba hijery an'izay zavatra izay fa tena manahirana be ilay fiaraha-monina satria mba raha ho an'ireo olona midobodoboka ireo ve raha mba ametrahana eny amin'ny toerana misy anazy no anaovana an'izany mety ho zakany ve ilay izy fa. Inona raha tenenina ny président fokontany e? Ahoana hoy ny Inona fandraisana andraikitra Ka ny nataonareo? fokontany moa izany efa antaraina ihany izay fa ohatran'ny mialangalana satria ianareo hoe mety misy zavatra koa ambadika ao e. Izay koa tsy fantatra aloha. Izay kosa aloha. Larissa hono mividy zavatra fotsiny dia nandeha. Izay fa dia izay fotsiny no mba tiako lazaina fa dia Vidy mofo mirary soa voatavo anareo fotsiny rehetra. Larissa tao. Eny ary, mirary soa anao dia Ah, mirary eny soa ary. an'ny tsy salama ihany koa mba ho salama tsara. Hazavaina amintsika rehetra manomboka ery amin'ny laka Behoririka eo amin'ny polyclinique eo izany dia mandrapatonga ary amin'ny sekoly misy viliana miankavia mankary amin'ny Magro dia iny elakelatrano misy ny fohiana araka ilay resahan'i Larissa teo dia misy fiara mijanona laharam-androy amin'iny rehefa zoma manomboka mantsy harivariva dia eo izany ny revy an Miarahaba. misokatra ny capot dia Eny tompoko. Salama e. Salama. Salama Lalaina. Salama Lalaina. Ohatran'ny reraka be Lalaina izany e. Boka tsy reraka. Oay Lalaina. Ahoana indray? Efa nalany baronina mihitsy ny satroko eo dia ianao tsy miteny mihitsy. Ahoana no alalanao io baronina? Eh, baronina io fantatrika. Somary sokafany kely ny satroko eo dia. Manokatra capot izy e. Raha manokatra capot izy. Manokatra capot izy iny. Inge Daladala zanako mihitsy lahy baronina io e, ty. tsy maninona. Manala satrok'olon-dehibe le ry Ah, ka mila mijery bozaka. Bozaka mila ketsaina. Mety mba manantena kosa angamba fa mety hidina ny vidin'ny PPN amin'ilay minisitra voatazona eo. Enga anie. Ay, heveriko hoe nandresy Chelsea dia. Enga anie. Ah, nandresy Izaho Chelsea. moa zany no izaho moa zany no tompon'andraikitra afaka mandray anjara amin'ny fampidinana PPN. Ah, ka tokony tompon'andraikitra voalohany aloha ny minisitra raha ny tokony izy. Ary faharoa. Dia ny faharoa tokony mba amin'ny mpiara-miasa aminazy zany mba midina any amin'ny fotony mihitsy hoe ahoana ity vidin-javatra miakatra lava ity. Mankany amin'ny fototra voanjobory zany. Voanjobory aloha ny amin-jareo 2000 ny kapoaka ka atao ahoana ary zany? Ny 20 Hohanina isa. tsikelikely. Voan'ny 20. Kay, hohanina tsikelikely zany. Ah, zay mirary soa e. Mirary soa antsika jiaby. Misaotra Lalaina, aza adino ny baraoa. Ny anah hoa tena rehefa mihinam-bary amin'ilay voanjobory dia alaina ilay vary asiana an'ilay saosiny kely dia ilay voanjobory alaina amin'ny tanana mihitsy anankiroa dia mipetraka Ohatran'ny tsy ambonin'ilay saosy. tafamaly ao amin'ilay le le direct fa le misy manontany hoe numéro orange a 032 32 05 266 zay ny numéro orange ahafahanareo miditra mivantana ato anatin'ny fandaharana rivotra. Ie. Zay indray manaraka. Aleo indray Manao ahoana e? Salama Manao tompoko. Salama e. Yo. Roso ray. Ahoana ty Larissa? Salama tompoko. Mba aza atao zany aho fa bisous be ho'a ny Larissa. Bisous ary. Zao e. Boty, Vonona Raboty? An? Ohatran'iny tsy hitanao ve mifampitantana indray ve mosary sy ny lagaly dia mandomando ny tany dia mivoaka ny kankana? Mbola misy zavatra hafa be dia be fa ovaina ny tononkira. Ay, mba tononkira anankiray an'izay ary ve? Hoe mandomando ny tany dia mivoaka ny kankana dia mifampitantana ny mosary sy ny lagaly. Mbola miandry ny live prod. Ataovy lolo ihany ary ny fandaharana. Eh, alefa ame lolo ny com. Eh. Atao dama le hira. Efa sasa miandry. Sisa dia efa teraka ihany ny Ambato Bevoka. Tapaka ny jiro. Tonga dia teny ambony latabatra ry sakaiza. Teny no nahitana hoe ho aiza. Dia nasaina niteny ny teny tsirairay ka atao ireo izay tena mahay. Inona ary ny eny Ankatso? Mampalahelo anie ny Neny vodivorona. tapaka e. Ny vontovorona moa zany misy ihany ny teny efa averina foana mikasika ny hoe mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo a. Amin'ny ankapobeny, aoka tsy ny fieritreretana fa misy ampahany vitsivitsy amin'ny eny anjerimanontolo hoe tsy mianatra ohatra, satria noho ny antony tsy miankina aminy ilay izy fa resaka ara-bola sy ara-piainana ihany koa. Fa amin'ny ankapobeny ny tena maro an'isa amin'ny eny amin'ny université, satria vao haingana ny teny Vontovorona dia vao haingana ny teny Ankatso, mbola finiavana hianatra ny andehanan'ilay ankizy eny, tena mbola finiavana hianatra. De apetraka foana ny fanontaniana amin'ny resaka fitantanana, satria ny olana manko anie izao hoe tsy mety tena mivoaka zany ny vola amin'ny fotoana tokony hamoahana azy, de lasa rehefa misy fitokonana, satria tsy hoe foromporonina ny fitokonan'ilay ny olana, tena hoe misy manosika sy ny sisa, fa tsy izany ka. Tena mila vola ireo ankizy ireo, ary le izy le fitokonana izay ny zavatra tsotra kely azony atao aloha. Na ny ankizy na ny mpiasa raha vao mila vola daholo fa tsy hoe miandry mitaky foana le olona zay vao avoaka le izy. Ny paty manko maly an, paty an, tena mampalahelo le paty e. Lasa paty instantané ry lerony eny Ankatso amizao satria tsy efa 3 volana tsy nihinana paty. Arahabaina raha sasa misy miavonavo paty mihitsy le izy. De ny miteny ihany koa moa zao tsy inona, misy hoe tompon'andraikitra zany zao, ohatra hoe ramose Feno zany zao mpiasan'ny CTC. Prof zany an, zany expert amin'ny matematika ary efa tena mahay zany amin'ny fampianarana amin'ny sekoly ambaratonga faharoa. Fa izy niasa tamin'ny CTC, de izy le miteny iny hoe ahoana zany le vola efa budgété le izy. Zany hoe ny famoahana sy ny fandoavana sisa, fa tsy hoe vola tadiavina ny nakaramana olona mbola Kokoa monsieur manampy. Zany hoe mitady vola. Visca, une batterie qui ne vous lâche pas. Visca, de 32 à 200 ampères, il y en a pour tous les choix. Visca, profitez de la puissance qu'il apportera. Visca, t'inquiète, t'enverra partout où tu vas. Visca, à Tana comme au-delà. Omenay anao ny fiovana. Baobab Plus hanome anao ny hazavana. Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro. TV Home 5000 miasa aminao isan'andro. Jiro efatra sy télé écran plat raha e. Oay! Sady afaka hi-charger-na finday. TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 25 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy ny. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny hazavana. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny Nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Tonga ao Analakely ny Idée du Génie. Ha? Fa iza indray izany? Jiffy, ilay magasin ahitanao izay rehetra ilainao ho an'ny tokantrano. Décoration, fanaka, kilalao, hitanao ao avokoa ireo kojakoja hikolokoloana ny ao an-trano. Aiza tsara hoe? Eo Analakely ny magasin Jiffy vaovao ao amin'ny Meuble Urbania. Tongava mitsidika fa tolotra tsy manam-paharoa no miandry anao mandavantaona na ao amin'ny Jiffy Analakely na Andraharo. Jiffy des idées de génie. Crédit Cosmos Mirindra, tolotra natao ho anao, mpandraharaha, mpiasa, ary ho anao izay te hanidatra ny asanao. Mividiana entana izay ilainao ao amin'ny Cosmos ary afaka aloanao tsikelikely ao anatin'ny 30 volana amin'ny alalan'ny Crédit Mirindra. Zéro ariary ny petrabola ary azo antoka ny tolotra. Ary mahazoa fanomezana na bon d'achat isaky ny manavao ny crédit-nao ianao. Mpiasa ao amin'ny orinasa iray aho ary nahita tombontsoa tamin'ilay tolotra Crédit Mirindra satria afaka naloa tsikelikely ny fanaka rehetra novidiako tao amin'ny Cosmos. Za koa zao an, tao amin'ny Cosmos mividy ny fitaovana rehetra nilaiko toy ny birao, ny armoire nentiko nananganana ny orinasa kely, afaka mandoa tsikelikely an'ireo entana nilaiko aho mandritry ny 30 volana. Tao amin'ny Cosmos no nividianako congélateur sy frigo, nafako nampiroborobo ny épicerie-ko, afaka mividy ny tolotra mirindra, nafako nandoa tsikelikely ny vidin'entana izay nalaiko mandritra ny 30 volana be izao. Tongava ary aty amin'ny magasin Cosmos maka ny andinindiny fa ho raisinay am-pifaliana ianao. Tanteraho ny nofinofinao. Safidio ny tolotra Crédit Cosmos Mirindra. Araraoty ny tolotra hatramin'ny 20 martsa izao. Vente 7 sy 8 martsa. Ary izy koa ny fanomezana ho an'ny vehivavy ny andron'ny 8 martsa. Cosmos, votre partenaire de confiance. Voulez-vous étudier à l'étranger? Êtes-vous à la recherche d'une bourse d'études ou d'un diplôme international? Mada Jeune vous présente la 12e édition du Salon des études internationales les 16 et 17 mars au parking Akohodig. Salon à destination des étudiants et professionnels attirés par un cursus international. Ne ratez pas notre rendez-vous, Salon des études internationales, les 16 et 17 mars au parking Akohodig. Prix d'entrée 2000 ariary. Sponsor Vatel, sponsor Gold, USTIO. Te hanorina trano ve ianao na manana asa fananganana fotodrafitrasa? Fotoanan'izao, aza miandry intsony. Tolotra mafonja be no atolotry ny simenitra mafonja anao. Ilay simenitra tsara indrindra amin'ny vidiny 30 ariary monja eto Antananarivo hatramin'ny sabotsy 19 martsa ho avy izao. Tsy mbola misy ohatran'ity indray! Aza miandry intsony, manatona haingana ireo mpanjara simenitra mafonja akaiky anao ary. Mafonja, ny iriko dia tanteraka. Oe! Andeha handoko trano aho e! Andeha handoko trano aho e! Fa misy inona e? Taona fandokoana trano izao e! Ilay vola aza mbola tsy ampiko. Manam-bola amin'izany ve tsika? Sa ianao mahita hevitra? Sady ny orana mbola foana. Ahoana koa nandokoana trano amin'izany? Tsy azoko mihitsy. Chut! Nahita bon plan anie izahay e! Any amin'ny Bricoland isika miantsena. Hatramin'ny 20 marsa, rehefa mividy entana marika Iris telo isika dia mahazo Iris iray fanampiny maimaim-poana. Sady mety daholo izany na amin'ny loko, vernis, lasure, enduit. Izany ve? Andao izao dia izao any amin'ny Bricoland e! Tolotra misy fepetra. Bricoland, tout pour l'habitat. MCB, Colas, Eau Vive, Ministeran'ny Paositra sy ny Fifandraisandavitra ary ny Haitao Arak'Ady, Canal Plus dia manolotra ho antsika Utop andiany faha-13 ny 6, 7, 8 mey. Hazakazaka enina izay mampifandray an'i Marozevo sy Antananarivo. Tanterahana amin'io koa ny Championnat de Madagascar de Trail iarahana amin'ny Fédération d'Athlétisme de Madagascar amin'ny halavirana 70 kilometatra ary ny Vaovao Be Six Trail amin'ny halavirana 22 kilometatra. Tongava maro misoratra anarana any amin'ny kiosque Ortana Antaninarenina hatramin'ny faha-19 ny volana martsa 2022. Mpanohana ofisialy amin'ny lafiny ara-pahasalamana, Amit. Hazakazaka Utop, tsikitsiky lalandava. He! Te hahazo smartphone koa ve ianao? Baobab Plus no mety aminao! Baobab Plus no misy ilay smartphone azonao aloa tsikelikely ny vidiny. Ie! Manomboka amin'ny 1031 ariary isan-kerinandro dia efa mahazo smartphone. Efa misy ao koa ny Tecno Spark 8. Ilay hika farany vao nivoaka tamin'ity taona 2022 ity e! Sady azo aloa tsikelikely koa ny vidiny. Ny smartphone dia azo aloa tsikelikely ka manomboka amin'ny 1031 isan-kerinandro. Hitanao manerana ny Nosy. Antsoy ny laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, mampivoatra ny fiainanao. RDJ amin'ny 9 maraina. Tso-drivotra! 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 Ie. Ato anatin'ny agenda tsika sady resaka ny mpanohana ny fandaharana. Misy an'ilay hoe JFI io ilantsika fampitana amin'ny besinimaro io a. JFI izany raha halavaiko dia mifandray amin'ilay hoe idée de génie, izany hoe fatratra eo amin'ny hevitra fahaiza-manao. Fatratra izany eo amin'ny fahaiza-manao a. Génie. Ary le orinasa anankiray le voaresaka be le zao io a, manao dokadokam-barotra anaty gazety fa amin'ny teny frantsay ry reto. Fa nga misy volam-bazaha ao? Tsy haiko. Dia ohatr'izay koa no omaly amin'ny teny frantsay satria misy vazaha eto. Ny Le plan de général de Magazay anankiray izy io ahitanao ny entana rehetra izay ilain'ny fianakaviana sy ilaina ho amin'ny fiainana andavanandro. Betsaka nareo no manontany hoe aiza no ahitana an'izay hoe Jiffy izay. Anankiroa ny magazay misy anazy io, ny anankiray ny Andraharo, enceinte Sodim en face de la brasserie Star, dia ny anankiray Analakely, immeuble Urbania, ex Sicam Analakely. Ataovy hoe ao anatin'ny toerana misy ny Sodim izy ary manoloana ny Star. Rehefa miditra ianao dia miankavanana maka ny parking ary rehefa miankavia ianao dia io ilay mangazay. Afaka manao fotoana amin'olona ianao satria misy tohatra kely anankiroa izay eo amin'ny ankavanan'ny varavarana eo dia afaka mipetraka eo miresaka manao contrat. Ie. Za isaky ny anniversaire-n'ny olona tiako dia ao aho no mijery. Mampiavaka kely anazy koa dia misokatra mandritra ny 7 andro izy aloha koa ary izay Ah, 7 andro amin'ny 7 7 andro satria ny alatsinainy hatramin'ny alahady mihitsy ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy izy mifoha mifoha. Ry zareo zany? Ah, ka tsy zareo ka. Raisika izy avy eo. Misokatra manomboka amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 6 ora sasany hariva. Dia ny lahady kosa izy dia misokatra manomboka amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 1 ora. Ny ohatra teneniko ohatra hoe ny ahy zao zavatra mahafinaritra ao zany dia ny toerana misy ny firongorongo ampiasaina rehefa manao fety ho an'ny ankizy ohatra. Ny balôma ho anareo izay mitady dia misy ny tena tsara ao amin-dry zareo ao. Dia misy ihany koa ny resaka ao an-trano, resaka kitapo tapis ireny, tapis sy ny meuble majinijinika. Dia izy moa izany natokana ho an'ny olona rehetra mihitsy satria ny vidin-javatra ao misy hatramin'ny hoe 5000 ariary, 1000 ariary. Latsaky ny 5000 ariary aza. Ariary, ariary. Saika hiteny indray hoe 15 ariary, 1050 ariary. Dia ankoatran'izay ihany koa misy resaka carte izy io, izany hoe club VIP. Tolotra manokana izy io. Tolotra manokana. Raha te hisitraka an'izay ianao dia miditra ao anatin'io membre io, dia maimaimpoana ny fidiranao. Izany hoe ny ataonao, manoratra anarana ianao miditra ao amin'ny pejy Facebook-n'ny Jifi Madagascar, dia mandefa hafatra miafina ianao na manatona mivantana eny amin'ny magasin Andraharo sy Analakely. Dia afaka Afaka manoratra anarana ao Afaka manoratra anarana ao ianao dia mahazo karatra dia tafiditra ao anatin'ny fianakaviamben'ny club VIP. Raha ohatra ianao ho any amin'ny Jifi dia tonga dia efa kajio dia ny mialoha any an-trano ny vola ho entina izany satria tsy tafavoaka ao ianao fa tena ze topazan'ny masonao. Fa fenoiko kely le ora notenenin'i Larissa teo a, ny alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy izy a. dia amin'ny 9 ora no misokatra ary mikatona amin'ny 6 ora sy sasany hariva, fa ny alahady kosa amin'ny 9 maraina izy no misokatra dia mikatona amin'ny 1 antoandro. Dia raha ohatra te hijery ny ny entana sasantsasany ianao hoe inona avy ny entana mety mety ho hita ao amin'ny Idée de Génie dia miditra ao amin'ny pejy Facebook-n'ny Idée de Génie fotsiny nareo dia ao mijerijery dia avy eo to dia manatona mivantana eny amin'ny magazay. Afaka mangataka Mahazo mandray anjara amin'ilay catalogue aza dokambarotra ianao. ihany aho mamarana an'izy rehefa vita ianareo. Alefa zay. Vita. Ataoko feon'i Jamel Debbouze zany e. Mety ka, mety. Misy an'izy mirahalahy reto indray vahinintsika e. Avy Ah, aiza tsy moa vahiny ireo nareo ka, efa zalahy? samy teo ireo raha tsy diso Rivette aho. moa sa inona? Ry efa mahita milaly amin'ny volombava. Avy aiza? Anao ary ny fitenenana Andriamatoa Toby sa Andriamatoa Mahefa sa iza ny To be or not to be? That is not the matter. Ay, dia faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana Rivotra sy isika eto amin'ny plateau. Izay mirahalahy ireto moa izany avy ao amin'ny orinasa Agrival. Agrival izany orinasa tsisy vinan'ny mpiompy amin'ny marika-na provandy, izay mpamokatra provandy anisan'ny atao hoe lehibe indrindra eto Madagasikara izy amin'izao fotoana izao. Dia ny anton-dianay mirahalahy eto dia hiresaka momba ny vokatra sy ny tolotra izay misy ao aminay amin'izao fotoana izao. Ah, tolory ary dia voakary. Ahay. Eh, marina izany, misaotra anao Monsieur Duby, mamerina ny fiarahabana ho antsika rehetra mpanaraka ny RDB, indrindra indrindra isika mpiompy RDG, eh, indrindra indrindra isika mpiompy amin'izao fotoana izao. Ah, misy gamme maromaro tokoa ny Agrival, vokatra Agrival amin'izao tsika miteny izao, indrindra ho antsika mpiompy akoho fakana nofo. Ny première gamme voalohany dia ilay nahafantarantsika ny Agrival hatramin'izay, ilay antsointsika hoe Mafonja, anarana provandy izy io. Dia ny gamme faharoa ny provandy Tombo, ary ny gamme fahatelo farany dia ny provandy Feno. Manana safidy tsara isika mpiompy arakaraka izay fahefa mividintsika amin'ireo karazany telo ireo, indrindra ho antsika mpiompy akoho fakana nofo. Ie, hanampiako an'izay aho. Izay ilay karazany telo izay moa izany ny vokarina manokatra vokatry ny fangatahan'ny mpiompy satria be dia be ny olona mitaraina rehefa hiompy izy na na efa ao anatiny izany na vao hiditra amin'ilay sehatra hoe lafo loatra ny vidina provandy ka dia tsy takatry ny mpiompy sasany. Dia lasa tsy maintsy namorona izahay gamme-na provandy moramora vidy kokoa kanefa Efa voamboatra moa izany io? Hay, sady mamokatra moa ny Agrival izany araka ny resahako teo no mivarotra. Dia io gamme anankiroa vaovao io izany amin'ny vidiny mirarirary kokoa kanefa mahafeno ny filana an'ilay akoho ihany ohatra na ny kisoa na ny ohatran'izay. Izany hoe raha ilay gamme numéro un ilay mafonja teo izy raha miompy akoho tsika ohatra 35 jours dia mivoaka ilay akoho. Raha amin'ilay gamme tombo izy, ilay qualité faharoa izany an, dia mihoatra trois jours amin'izay izany hoe lasa 38 jours vao mivoaka ilay akoho. Raha ilay gamme feno izy an, dia miampy 3 andro indray izay zavatra izay ilay tombo an. Kajina masonkarena no ady eo izany. Ahin, lasa any amin'ny 43 na 44 jours any vao mivoaka ilay akoho. Tiako tenenina hoe. Ny vidin'ilay provende izany amin'izay fotoana izay misy mora kokoa arakarak'izay takatritsika, misy amin'ny tonony ary misy amin'ilay qualité tena tsara. Zay moa zany resaka provende sy sakafo hoan'ny biby zay. Hay hoan'ny biby zay. Ankoatran'izay koa ny zavatra nisongadina tao anatin'ny ataoko hoe iray volana izay tao amin'ny Agrival dia ny fiovana loko, lokona gony na ilay packaging zany an, lasa niloko maitsomaitso izy amin'izao fotoana izao raha somary ohatran'ny beige beige manjamanja izay taloha. Ee, izay moa izany an, izay ilay loko anisan'ny mampiavaka an'ilay groupe Inviso izay misy ny Agrival dia tsy maintsy narahana izay thème izay dia lasa maitso amin'izao an, manomboka izao ny provende Agrival rehetra hitantsika eny amin'ny tsena. Marina tokoa izany, eny tompoko. Manao ahoana ny kalitaon'ny Agrival izany mihoatra ny ny sasany satria misy mpifaninana maromaro vitsivitsy nareo ao anatin'io. Aa, izany hoe amin'izao fotoana izao ho anao izay efa nanjifa ny vokatra Agrival araka ny resahan'i Monsieur Toby teo dia ny lokon'ny gony Agrival manomboka izao tsika rehefa hitantsika eny Ampanjinjara eny dia miloko maitsomaitso tanteraka. Ny loko dia ny Agrival dia tsy mitsahatra hatrany manatsara an'izay na ny endrika ivelany ara. Dia ny vokatra ao anatiny tsy miova fa ohatran'ny nahafantarantsika azy hatramin'izay. Amin'ireo vokatra anankitelo ireo dia Misy loko mampiavaka azy amin'ny sisin'ilay gony. Raha ohatra tsika hiteny hoe mafonja dia mitondra loko mavomavo arahana soratra hoe mafonja. Raha ohatra anao mampiasa ny tombo dia misy loko mangamanga miaraka amin'ny soratra hoe. Tsy afangaron'ny olona amin'ny ciment a. Tsy mifangaro amin'ny ciment ka. Provandy ny ao anatiny, vaingambaingana kely ilay izy. Mampiasa ny tombo anao. Manindry kokoa an'ilay loko nareo izany hoe ilay fiovana. Misy misy tsy tena izy ve izany efa nisy fotoana nisy ohatr'izay sa sa hoe safidy fotsiny nanovanareo anazy? Izy tsy mbola nisy hoe zavatra truqué na ohatr'izany hoe nisolokian'ny olona fa mba entina hanavahana anazy kokoa izay zavatra izay amin'ny resaka visibilité an'ilay provandy. Za zao za moa mpanome hevitra olona e. Le mpampiasa an'le izy zany mpiompy an, dia manao karazana fampisehoana nareo dia antsoinareo bodo dia amin'izay ilay izy hoe mpiompy sy bodo. Fa mety ho a ah za manome hevitra Eny e. rehefa mba tian'ilay olona ilay izy dia mba atao dia Eny e, na bodo miompy ilay aza. izy. Zay vao ray. Sakafon'akoho tsara. Hoy za, tena Efa misy marina e. an'ra- Tsy vidiana ange zany e, tonga dia alaivo fotsiny tsy Misy an'i Rajery Marcos ihany efa mety koa dany amin'izao ilay hoe Provende Agrival iny fa ankoatran'izay koa Jerry Marcos manana mety koa. Ah, le misy an'ilay hoe eh aza tairitairina ianao madama ino ino re. Eh, Kawitry Provandy Agrival, zay ny herin'ny filohan'i Jerry Marcos. Efa mihodina Eh, ny amaranako azy ho an'ilay Provandy feno ny loko amantarana azy dia eo amin'ny sisiny amin'ilay gony menamena dia arahana soratra hoe feno. Ie. Ankoatran'izay, tiako marihana kely ny resaka fiompiana. Ao aminay izany, ho antsika izay mpiompy, aza misalasala manatona ny Agrival satria ny fiompiana rehetra amin'izao izay fiompiana haingam-piodina, izany hoe mety azahoana vola dia anananay daholo ireo karazana provandy ireo. Ny provandy. Amin'izao Na ary izay sakafo. manana sakafo, hein. Sakafo moa izany fa hoe Manana provandy. sakafo ho an'ny akoho mpiady. Accélérateur de Anisan'ny fitomboana moa ny provandy ny dikany. Anisan'ny vao haingana fitomboana na resaka performance, Performance. ohatra hoe tanjaka. Raha amin'ny akoho izy dia resaka atody ohatra. Tsisy olona tente hoe Hmm? Eny. Tamin'ny hoe ahoana izy ianao? Performance. Ie. Izay akoho mpiady izay anisan'ny provandy vaovao anisan'izany indrindra ao aminay kanefa dia tena efa tena maro ny mpiompy akoho mampiasa an'izay mpiompy akoho lahy mpiady. Io moa izany no tena namokaranay an'io hoe tena manome tanjaka an'ilay akoho alohan'izy hiakatra kianja, alohan'izy hiady. Amin'ny ankapobeny dia tena nanaovana andrana izy io, nisy coopération ana coopérative ana mpiompy akoho izay tery Antsofinondry tery, izay no nanaovana andrana azy tamin'izany ary tena hitan-dRalava nisy effet ilay izy dia izao efa miparitaka eran'ny Izany tsy lasa tsy matavy fa Matanjaka. Izy tena matanjaka. Mafana tsara Matanjaka Matanjaka tsara. tsara. Tsisy fanome sakafo ah. Eny e. Izany hoe raha mampiasa Lany an'io provandy akoholahy mpiady io ianao dia efa misy torolalana omen'i Agrival. Ah, Raiza zay ny provandy zay dia resaka sakafo zay, zay ny Agrival moa zay ny Agrival. Fa ankoatr'izay misy ny Agrifarm, zay no tian'i Gauthier. Ah, satria za zao ohatra za zao hiompy tantely aho. Zany hoe. Hiompy tantely ianao? Ah, hiompy zany hoe efa azoko tsara ny tokony atao rehetra e. Fa ny inona zany ohatra raha satria hafa manko rehefa hoe biby haiko soa ty ho ano. Fa ny tantely ohatra zany zao. Ny tantely tsisy provandy. Tantely tsisy provandy fa ny resaka voninkazo dia resaka ranon-tsiramamy sy ny ohatr'izany fa ny fitaovana momba ny tantely ohatran'ny hoe resaka ruche, resaka enfumoir, resaka grille à reine, ireny indray ny agrivette izay orinasa rahavavy. Any Ukraine no te hividy zahay aloha. Fa avy eo. Eh, marina zany. Azavaiko kely, misy orinasa anankitelo no misehatra ny fiompiana. Ao ny orinasa Agrival izay mamokatra provandy. Dia ao ihany koa ny orinasa Agrifarm dia izay mamokatra zanak'akoho ho an'ny akoho fakana nofo sy akoho mpanatody lava. Ary ny farany ilay notenenin'i Monsieur Toby teo, ny Agrivet izay mivarotra fitaovana ilaina amin'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny fanafody ny zezika, ny masomboly. Zay zao no mety amin'ny goty zay raha Aiza ohatra ka daholo aloha. ny toerana misy anareo? Ahay. Satria ny Jifi eny Andraharo sy eto Analakely. Jifi eny Andraharo sy eny Analakely. Val. Ny Agrivet Val. Voan'ny ahoana rakato? Ino moa ilay raika io? Val. Agrival. Agrifarm. Agrifarm. Agrivet. Ny siège sy ny misy ny showroom anay dia eny Ambohibao. Ah. Eny Ambohibao eo amin'ilay fiakarana ilay tsy afaka embouteillage mihitsy dia ato amin'ny à droite, midina à droite eo. Malalaka be ny parking. Oy, ngeza be ny parking. Za manome lalana eo foana raha misy camion mivoaka. Ahay, reo camion mivoaka aminay reo mitondra provende reny. Dia ao tsika afaka manantona antsika. Raha ohatra ka hoe hijery an'izay vokatra sy hiresaka momba ny fiompiana izay. Ankoatra izay manana point de vente betsaka izahay eraky ny tanàna rehetra ataoko hoe district eraky Madagasikara. Izay mpivarotra provende rehetra amin'ny ankapobeny amin'izao ka ahitantsika plaque Agrival miloko maitso, orange, mena izy ity raha tsy diso aho, mavo. Dia ao amin'izay toerana izay misy an'ilay provende Agrival sy akoho kely Agrifarm. Azo jifaina tsara mihitsy moa izany ny an'ny ny Misy détail izy io a, misy mandeha amin'ny sac, misy mandeha en gros arakarak'izay Izany hoe mahaleo ny saran'ny vidiny tsara mihitsy e. Izay indrindra. Izay indrindra. Ny provende izay vokarinay na ny intrant ana fiompiana izay vokarinay a dia tena natao mba hampa rentable, mba hampahazahoan'ilay le olona tombony izany satria io raha hanatavy fotsiny an'io akoho io tsisy dikany. Asianareo ilay soratra garantie no gluten ireny Kanefa ilay izy a tsy rentable. Sady misy afaka manoronoro hevitra izany aminareo rehefa le Izay indrindra. Izay indrindra, marina izany. Satria misy izao hitako eny amin'ny panneau sy eny amin'ny gony misy hoe tsisy antibiotique misy an'izany resaka izany. Izany hoe ny misy eh, misy antibiotique hozy monsieur Gold teo, ah, ny Provende Agrival tompoko dia ny akora fototra ampiasaina toy ny katsaka, apombo avy eto Madagasikara avokoa. Dia. Manampy katsaka koa ve ny amin'ny akoho dia mazoto izy amin'le raharamanga? Efa misy katsaka ao anatin'ilay provandy. Efa misy katsaka ao anaty provandy, ny anjarantsika mpiompy avy hatrany tonga dia manome avy hatrany. Dia ny provandy agrival na ny akora fototra na ny provandy efa vita dia tsy maintsy mandalo analyse laboratoire avokoa, tsy maintsy mandalo fitiliana laboratoire. Le tenenin'i madama teo hoe ny ianao rehefa mampiasa ny vokatra agrival mividy eny an'ireny masoivohon'ny agrival na mpanjinjaran'ny agrival ireny eny amin'izay toerana misy antsika satria ny agrival dia miely patrana manerana an'i Madagasikara. Matetika ary isaky ny distrika mety efa misy agrival avokoa. Dia manao fanaraha-maso maimaim-poana ny agrival. Misy dokotera veterinera ao mikasika ny fahasalaman'ny biby, misy ingénieur agronome ao, misy teknisiana ao. Toro torohevitra maimaim-poana. Ny resaka déplacement, ny agrival no miantoka azy. Fa nareo manana fascicule, manana bokiboky kely koa manaraka ny entana. Ie, ny fiche technique tsy maintsy. Iny zany ilay service après vente iny. Ianao raha mividy akoho kely an, dia misy torolalana ara-teknika efa efa préfet efa araka izay sesy hita tany amin'ny olona dia iny no arahan'ilay mpiompy miampy ny hoe suivi technique an'ilay teknisianina ao aminay. Aiza ao ny toerana famokaranareo izany? Ao Ambohibao daholo ilay Ao ao ambany ao ao ny usine sy ny couvoir anay. Nampiako kely an'izay torolalana izay. Mbola izy raha maka. Misy manontany ilay namako fa tsy hoe mahazo boky iray isaky ny akoho ve hono? Bokin'akoho! Eh, ho an'izay torolalana momba ny fiompiana izay, raha hanazava tsotsotra fotsiny an, hitantsika ao amin'izany ohatra hoe miompy akoho fakana nofo isika, vao fohy iray andro iny akoho iny dia efa mihinana provandy agrival, dia iny fatran-tsakafony mandritry ny izy vao fohy mandra-pahatapitra anazy iray volana sy tapany dia efa ao amin'iny torolalana momba ny fiompiana iny. Eny na ny karazana fanafody ara efa misy hoe zao ny fanafody atao, inona ny anarany, efa hitantsika ao, tonga dia mampihatra avy hatrany tsika. Fanampin'izay moa le notenenina teo, misy teknisiana manara-maso ny fiompiantsika. Mandeha makany izy, mijery Mandeha makany ny teknisiana ny Agrival. Inona ny refy, isan'ny miankina amin'ilay olona rehefa mangataka izy hoe avia mba jereo dia avy nareo. Zay mihitsy Ny tanjona dia hanatsarana hatrany ny fiompiana eto Madagasikara. Dia izany hoe ohatra fotsiny amin'izay torolalana izay, raha manana trano ilay olona 10 metatra tora-droa, De te hiompy akoho izy, firy ny akoho zakan'izay raha hiompy akoho fakana nofo izy. Tsy maditra be ireo? Ah tsy maditra ireo. Tsy manana Malefaka, rehefa tena ampy sakafo tsara izy dia hendry. Tsy, manahoana ny akony? Henonareo satria efa ela ihany nahenoana an'ilay hoe Agrival tamin'ny mpanjifa. Ie, ny ataontsika hoe Avy amin'ny mpanjifa mihitsy izany? Efa ho folofolo taona eo izao ny nijoroan'ny orinasa Agrival. Izany hoe tena efa expérience ngeza be ny ananan'ny orinasa amin'izay sehatry ny famokarana poivron izay. Ny mpiompy izay niaraka anay tamin'izany hatramin'izao mbola mbola ao, mbola mampiasa. Ary ny mpiompy vaovao tsy mitsahatra mitombo amin'izao fotoana izao. Ny tiako tenenina izany hoe efa tena mipetraka, efa tena mipetraka fa ny eo amin'ny resaka fahefa-mividy no somary olana. Dia izay anisan'ny nahatonga anay namokatra an'ilay gamme hoe mba moramora kokoa ny masonkarena nefa raha ny rapport qualité prix Teto nisy niantso foana, teto nisy niantso foana hoe ny ny provente tena niakatra be mihitsy loza izy. PPN io. Izay ny solution. Nga ny olona ihany mila PPN ny biby aloha fa saingy le izy aloha ny kajy dia tsy maintsy miankina miankina satria kajy fototra io zany aloha e. Za zao manana hevitra anareo hoe reko fa afaka baka ianao rasefo tsy ianao fa miompy akoho dia lasa mpanefoefo. Tena marina fa marina zany, tsy ny akoho ihany no karakarain'ny Agrival fa ho antsika mpiompy kisoa zao ohatra dia afaka ho an- Fiteny ianao hoe ny mpiompy kisoa hoe le olona miompy mihitsy no. Hay, ho antsika mpiompy kisoa dia afaka mampiasa karazany roa ny gamme Provand vitan'ny Agrival, afaka misafidy tsika ny mafonja dia afaka misafidy ihany koa tsika mitombo, izany hoe samy manana ny hanitra azy ireo gamme anankiroa ireo fa isika misafidy arakaraka an'izay fahefan'ny vidin'ny tsirairay. Ho anao izany raha hampiasa Provand vokarin'ny Agrival avy hatrany tonga dia manome ho antsika mpiompy kisoa manana ny mafonja misy ny tombo. Ho antsika izay be akora fototra dia afaka mampiasa ihany koa ny taharo, concentré izy io, concentré taharo, mamokatra an'io koa ny Agrival, afangaro katsaka, apombo, mangahazo. Ie, hamaranantsika ny fandraisan'izy roalahy fa be Raha resaka. kely indray. Ho anao ramatoa, ho anao ramatoa. Dia mirary fahombiazana ho anareo e. Io kisoa ve ianao? Fa ny Io ahoana kisoa ianao? ny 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 hafana fanerasera aminareo izany raha ohatra ka hoe mbola tsy afaka mandalo ilay olona miantsoantso sy ny hoe pejy Facebook. Ie, ny page Facebook moa misy tokoa izay tena azo ifaneraserana tsara. Dia Agrival Agrifarm. Izay fotsiny no tapentsika dia afaka miditra ao isika. Ankoatra izay ny laharan-taribianay afaka omeko eto. Afaka omeko. 032 11 373 26. Misy sipa mpiompy akoho ireny a. Tena betsaka. Averiko ilay izy a 032 11 373 26. Io izany raha ohatra isika ka hoe te hanjifa na mila torolalana ara-teknika na te hivarotra dia azontsika antsoina io numéro io fa omena fafapoa ianareo. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka anay Tobia sy Mahefa. Eny ary dia mandra-pitafa indray tompoko. Amin'ny manaraka indray. Tongava mijery ny Fanaiky amin'ny 25 ao amin'ny atsy amin'ny Ivokolo. Elah miantoka koa dia za miantoka. Elah miantoka tsaky zany. Za miantoka province. Voalohany amin'ity taona 2022 ity, miaraka amin'ny tarika jeneraly ny zoma 18 martsa manomboka amin'ny 8 ora alina ao amin'ny restaurant 26 Carib Hotel Analakely. Fandraisana anjara moa dia mazava ho azy 20 ariary. Antsoy ny laharana 22 629 31 ary ny 034 17 332 87 mahakasika ny Afghanistan. Ho taterintsika rahampitso. Ay. Afghanistan et Thaïlande ngeny anontaniako. Misy zavatra adino kely. Any manerinerina ny mampikony. Misy zavatra adino kely aloha Goty a. Ah, le resaka le Jiffy teo a, misy misy lalao moa zany iarahan'ny Jiffy sy ny Coca. Miara-miasa zany ny Jiffy sy ny Coca amin'ity indray mitoraka ity a, mandritry ny volana martsa hatramin'ny volana aprily. Coca Real Magique le izy a. Dia isan-kerinandro zany misy lalao miaraka amin'ny Coca foana. ao amin'ny Jiffy, izany hoe mila manjifa coca ianao, mahay misy an'ilay animation coca isan-kerinandro ireny, dia manjifa coca ianao dia manatona ao amin'ny Jiffy, dia afaka mandray anjara amin'ny tombola izay ahazoana bon d'achat hatramin'ny 1 tapitrisa ariary isan-kerinandro, izany hoe raha manjifa raha manjifa izany ianao amin'ity herinandro ity dia mahazo amin'ny asabotsy raha ohatra ka hoe ianao no tsara vitany, dia raha manjifa indray izay bebe. Dia ny amin'ny herinandron'iny. Dia ohatr'izay hatrany hatrany mandra-patapitry ny volana aprily. Izany hoe manasa anareo eny tsy tapaka ny RDJ satria dia ao no ato amin'ny RDJ no manazava misimisy kokoa ny amina resaka animation coca izay hitanareo eny ho eny. Misy fanamarihana samihafa momba ny fanofanana momba ny fiompiana sy ny sisa. Be dia be ilay resaka samihafa mandeha ka ho anareo izay tompon'andraikitra an'ireny fanofanana sy ny sisa ireny, azonareo atao ihany satria misy nareo no tonga teto ohatra ny Aldini izao ohatra. De misy koa ny tonga teto ohatran'ny de mila hazavainareo ihany satria ohatran'ny fiarakodia sy ny olona eny an-dalana io. Rehefa misy ny lozam-piarakodia de misy ny olona voadona e. Ny fahazaran'ny fiarahamonina no lasa mahatonga safobe mantsin-dresaka, nefa amin'ny ankapobeny sarotra be kosa ny hiteny hoe izay bisikileta rehetra voadona rehetra de anjely daholo le nitaingina le bisikileta, fa ny mpitondra tomobile ihany koa misy ny jiolahimboto, fa misy ny mpitondra tomobile tena mitandrina dia mitandrina mihitsy, izay no namiraisiko ohatra an'ilay Stan teo, nandeha tena normal tsisy idiran'ny fiainana mihitsy hoe maninona sy maninona izy ary ny kilomètre heure normal be, fa ilay bandy nitazona camion avy ao aoriana, avy aty amin'ny lalana ankavia, dia ingahy namana io avy ery amin'ny ilany ankavanana avy any andrefana, dia nijanona ilay camion satria stop dia niala ilay bisikileta, tsy nijanona niaraka amin'ilay camion fa ni-deborde. Le ni-deborde mivoaka iny tonga dia voatsenan'le quatre-quatre izay nandeha am-pahendrena fotsiny. Inona moa ny zavatra nitranga fa tsy tena be olona teo aho dia nilamina niaraka teo. Fa raha ohatra ka misy toerana sasany an, mi-comprendre ny tomobile mandeha mitsoaka ihany aho rehefa mahadona olona fa saingy ireny olona ireny am-pahendrena mandeha mamonjy gendarme izy na polisy rehefa avy eo. Izay aloha ny zava-misy. Hanazavako kely an'ny toy an'ilay fanazavan'i Larissa teo. Misy animation iarahana amin'ny Coca-Cola. Efa nanomboka tamin'ny fanombohan'ny volana martsa dia ka hatramin'ny volana aprily izy io. Misy efa fitsipika apetraka izany, izany hoe misy toerana vitsivitsy eto Antananarivo ny resaka izay misy animation. Mety ho station service io, mety ho grande surface io. Fa ho amin'ny sabotsy izao izany dia etsy amin'ny food court Tana Waterfront izao ny anankiray izay misy live ihany koa raha any amin'ny chaîne. Dia etsy amin'ny galana galana Andohatapenaka dia misy point de vente anankiroa. Afaka antsoina ianao. Dia jereo tsara rehefa mividy coca ianao dia misy la loka tonga dia efa azonao eo aloha izany, na mahazo tsikitsiky ianao, tsy voatery hoe mahazo koa anefa aloha izany fa manodina an'ilay roa ianao. Raha ohatra ianao ka manaraka an'ilay fitsipika anankiray, izany hoe mividy coca lehibe roa sy ny sisa na coca kely telo, dia mandray anjara avy hatrany amin'ilay tombola izay azahoana bon d'achat ao amin'ny Jiffy no azahoana an'izay loka izay, un million d'ariary. Isan-kerinandro misy tirage foana izany hoe ho an'ireo izay mividy amin'ny sabotsy dia amin'ny sabotsy heriny no anaovana ny tirage. Mazotoa mandray anjara satria isan-kerinandro io Manao io bon d'achat io. Manahoana i Mpanjakana? Zay a, hiverimberina matetika foana izay. Mahazo kaki iray ianao raha mavadika. Coca cola avadika. La coca coca. Coca loka. Tsara kely hoe manao miofo. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra? Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina.